Lay fiainako mahantra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Salohy, Miray, Iainasoa, Miaritiana, niaraka tamin'i Tsiry, Tovo ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ie ka efa manahoana zay ny fahasalaman-dry ry zandry? Efa tsy dia maninona intsony lesy aho fa ny lohako fotsiny izany mbola ohatran'ny mavesabesatra zany a! Zany ve? Aa, aloha miherena kely mihitsy ndry de sotroy ity tambavy ity mba hanome hery sy mba hampatanjaka an-dry ka, ao. Eh, raha mbola teo manko neny ry Hery a! Tsy dia nijaly sy sahirana ohatr'izao intsony tsika mianadahy. Rova a! Ok izay ka! Mila hatanjao foana ny saina fa izy efa tsy hiverina intsony nge e! Ny fieritreretan-dry be azy loatra ohatran'io no mahareraka an-dry foana fa tsy inona akory. Avelao amin'izay izy ki mba handry am-piadanana any amin'izay ny fanahiny a! Ka mafy anie lesy zoky izany sady tsy anilan-drainy tsy anilan-dreny izany intsony e! Eny hoa! Dada moa dia efa nandositra adidy hatramin'izay ka nanary antsika telo mianaka. Tena tsapako ho malahelo mafy mihitsy Rova saingy tsy hitako izay hatao azy. Tsy maintsy miezaka mampahery sy mampitraka azy aho amin'ny maha zokiny ahy e. Fa Rova, avelao any amin'izay hoa izany resaka izany fa izao fotsiny no ataovy ao anatin'ny sain-dry hoe Mbola ho avy ilay anjara masoandro izay manala ny rahona mainty mandrakotra ny fiainantsika izao e! Eny e! Misaotra betsaka an'lah lesy ry zoky amin'izany teny fankaherezana ataon'lah izany a! Nefa anie lesy raha izao tsy fahasalamako lava izao toa kely ihany lesy ny finoako a! Araka ilay ohabolana hoe ny aina toy ny tavim-bilany ka tsy fantatra izay havakisany na andro na alina. Rova a! Fa maninona ary ndry mieritreritra an'izany e? Tsy maintsy sitrany ndry fa manàna finoana akia a! Sa hadinondry ilay fomba fiteny voalazan'ny soratra masina hoe raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenako? Eh! Tena mahatsiaro sambatra tokoa aho manana an'lah eto foana ry zoky malalako. Eny akia a! Sady za koa tsy hanary an-dry izany mihitsy a! Na oviana na oviana. Fa zao ry Rova a! Hoe ahoana lesy? Andeha hitady asa any aho aloha zao. Zany ve? Fa nga efa vita ilay asa nataon'lah tao amin-dry Rabeza? Eny kia, efa vita iny. Fa ny mba eritreritro ange akia zao dia ny mba ahitako asa mitohy mihitsy foana e! Zany hoe tonga dia mba mpiasa raikitra e! Tsy mifidy fotsiny aho fa ataoko daholo izany izay hitako rehetra rehetra eny e! Izany ve? Dia mahita ny soa ary lesy ranadahy a! Ao fa rehefa sitrana aho dia hanampy an'lah koa amin'ny fivelomantsika ato. Humm! Aza mbola mieritreritra an'izany aloha ndry fa ataovy tsara fotsiny izay hahasalama an-dry e! Tsy maintsy hiezaka any mba hisakafoanantsika dahy ohatran'ny olon-drehetra ihany. Mahereza lesy ry zoky a! Misaotra akia. Vavaka ho an'lah a! Fa tandremo fotsiny ialahy manaonao foana any ivelany any a! Ohatra hoe mangalangalatra! Matokisa akia zandriko a! Tsy mba hery velively mihitsy ny hanao an'izany e! An! Ary handeha amin'izay aloha ka! Io amin'ny thermos io mbola misy dite dia io koa mbola misy mofo dia hohanino rehefa noana ndry. Eny ary e, fa mitondrà ihany lah amin'ireo fa tsy laniko daholo ne ireo e! Aa, ho any ho an-dry ireo fa mbola misy vola kely koa nge aty e, afaka ataoko sakafo any an-dalana any. Zay fa lasa aloha ary e! Eny ary e! Tena tsy hitako ity izay hatao marina. Ny andro ity efa mandroso miha atoandro ihany. Raha zao moa any tsy mahita olona na zavatra ho entina amin'ity posy ity dia dia aiza no ahitako vola andoavana ny hofan'ity? Ny tompony ange tsy te hahalala fa vola feno ihany ny azy no tsy maintsy omena azy e! Humm, henjana izy ity ka. Ah, iny misy tovovavy somary mavesatra entana sady humm, maromaro mihitsy izany entana izany. Aleo rangahy tonga dia ho enjehiko haingana. Mademoiselle, mademoiselle, ahoana, aterina angaha ianao? Indray. Aa! Tena tsy mbola ho entina ramose fa efa nisy maketo aa! Tsy maninona ange fa ho entiko amin'ny sara mora ange e! Za hatramin'izao tena mbola tsy nisy asa mihitsy madama fa nefany tena misedra olana aho io. Ao moa madama mba ho entiko a! Ohatran'ny mampalahelo ahy indray ilay ramose ity. Andraso aloha antsoiko amin'ny telefaonina ilay olona tokony hitsena ahy dia ilazako izy hoe efa misy mitondra ahy e! Eny ary mademoiselle a! Aleo fa tonga dia ho ampiakariko ato anaty posy daholo aloha ireto entanao ireto mandra-paha vitan'ny antsonao izany eh. Ndao ary e. Eh, misaotra anao Andriamanitra o. Mba tsy handeha hody tanam-polo aho izany androany. Eh, izay fa tafiakatra ireto ka. Eh, ndao ary tsika handeha amin'izay e. Ah, ao miakara ary e. Ie. Aiza izany ny toerana anaterana anao aloha e? Ay, eny Mahazoarivo eny ramose a! Hay ve? Tena ohatran'ny mampalahelo ahy izany ity ramose ity ka! Tsy mba nanontany na niteny izay karamany akory izy fa tonga dia lasa fotsiny. Nefa ity izy aza toa ohatran'ny mbola tovolahy kely. Fa mety ho inona ary izany olana mahazo azy izany e? Humm, andraso hoe mba ho resahako izy e. Fa hono hoa ramose a! Ie, mademoiselle. Ianao teo ohatran'ny niteny hoe misy olana, fa inona ilay olana? Eny re a! Tena anatin'ny fahasahiranana tanteraka mihitsy aho izao. Izany? Tsy salama mantsy ilay zandriko efa andro maromaro kely izay. Andray. Dia tsy maintsy izaho daholo no mitsabo sy mividy ny fanafodiny ary koa mamelona ny ao an-trano rehetrarehetra e. Izany hoe izy irery moa izany fa tsisy hoe ao an-trano e. Fa nankaiza ireo ray aman-dreninareo ka? Eh, mba miangatra ianao ry mademoiselle. Neninay efa tsy eny intsony e. Dadanay indray tamin'ny mbola kely izay dia efa Nandositra anay telo mianaka izy. Izany ve? Ee. Andray, tena ialana tsiny ry tovolahy raha namoa fotamandry a. Tena mahaontsa ery izato tantaranao izany. Aiza kosa mademoiselle. Ein, fa hono hoa? Ee. Iza ny anaranao raha tsy mahadiso? Ah, Hery ny anarako tompoko. Atao ahoana fa efa fombam-piainana re izany dia tsy maintsy zakaina. Eh, mampalahelo ahy ity tovolahy ity. Ah, eo aloha eo ary se ajanona a. Hay. Hitanao io vavahady menamena misy fivarotana io? Ie, hitako io ka, hitako io. Ie, dia eo ajanona. Eh, andraso ary, eh. Eto? Ie. Aha. Ao ary mba bataina kely hiditra amin'ny vavahady ato aloha reto azafady e. Ee, ao ary mademoiselle. Hay ato ianao no mipetraka? Ie, eto izay. Ary. Mbola sempotseptra an'ilay nitarika kosa e. Ary ity ny volanao e. Oadray! Dia aiza re no ahitako madinika hamerenana an'ity ry mademoiselle marina ho sahirana amin'ity indray aho. Tsy hamerenana intsony iny ka! Ho ento any. Sao dia mba be loatra re ry mademoiselle, 20 000 ariary nge ty omenao ahy ty e! Aa, ho ento any re fa tsy maninona. E! Ao fa dia misaotra betsaka re mademoiselle, Andriamanitra anie hanampy anao foana e! Ee, ka ary aleo handeha hangata-dalana amin'izay fa efa tonga ianao tiako. Ndao ary e! Ee, dia mamerina ny fisaorana mademoiselle a! Mirary soa ho anao re e! Amin'ny manaraka indray a! Ô ry Bruno a! Ahoana izay ry Fara? Fa maninona hoa tsika raha mba maka olona afaka hanampy antsika ato e? Tena hitako sahirana mihitsy ange tsika amin'ny fitantanana an'ireto fananantsika maro be ireto e! Ka na za koa aza ange mba efa nitovy eritreritra taminao ihany ny momba an'izany e! Tena mety mihitsy izany. Aiza anefa tsika no mety hahita an'izay olona hahiditra antsika ato izany ry Fara? Sa saina tadiavin'izy mianadahy? Ishe! Hitady an'izany koa ve lesy dia olana a! Na ohatra aza hoe asiantsika soratra fotsiny eo am-vavahady eo dia vita ko! Eny tokoa, tena mety izay. Eny hoa! Fa izy aloha ataontsika lehilahy fa reny no matanjaka tsara sy mahavita mikarakara asa maro a! Ie, tena mety izay. Ka tsy tokony andrasana ela ange izany fa tokony rahampitso dia rahampitso ihany dia tadiavina e! Humm, ary mba lasa aiza izay i Hasina sy Fetra? Samy ao an'efitranony ao re ry zareo fa ho aiza moa? Hay ve? Zay aloha fa andeha hiasa fa mbola misy olona mifanao fotoana amiko any amin'ny birao any amin'ny valo dia hamonjy an'izay haingana aloha e! Eny ary e! Misakafo eo angaha ianao ratoandro? Aa! Tsy mody aho ka! Ity misy vola kely omena an'izy mianadahy atao goûter. Eny ary e! Oay! Ao aloha amboarina kely ny kravatinao e! Ao fa tsy mahitsy tsara. Hay! Ao ary e! Zay e! Nana amin'izay ary sao tara e! Bisous ary e! Lasa aho. Ary izy mianadahy koa ara ve izay mbola tsy mifoha ihany e? Efa amin'ny firy izao? Humm! Tsara resaka ery anie papa sy maman teo iny izany e! Sady mifankatia ery! Odry! Fa nanomboka oviana indray ity mihaino resak'olon-dehibe ity ry Hasina a? Nanomboka izao ko! Fa bonjour aloha Neny e! Bonjour! Za vao saika andeha hamoha anareo dahy mihitsy. Efa andro amin'ny firy izao mbola matory maraina ihany. Nendry neny koa izany! Zavatra tsy ho aiza dia hifoha maraina any inona ary e! Zay nge izao mbola vacances e! Eny e! Ary andana ho any ny sakafo maraina ao an-dakozia ao e! Dia miomàna avy eo fa hiaraka ho any an-tsena tsika sy ndry. Hay e! Eny ary maman a! Ity misy vola napetrak'i dadanareo ho anareo dahy ataonareo goûter e! Merci! Oay, tia fotsiny kosa ve? Oh ry Hasina a! Efa 20 ange iny e! Efa samy manana iray alina ianao sy Fetra. Maman kosa e! Maninona e? Aleo moa ity mba ho anà irery fa Fetra mba omen'i Neny manokana e! Be fetana mihitsy ndry raha zaza ka! Ary ndana haingana ary raha ho any ilay sakafo e! Oee! Merci! Maraina sahady ity ny andro. Fa mba firy ary izao andro izao e? Andraso aloha ho jereko kely mihitsy ka. Ary nankaiza koa ary ny telefaoniko teo? Tena tsy eto ambony table eto. Ary inona koa ary izany voatsindriko ato ambany ato izany e? Oay! Tena ilay telefaonina ity! Tena izay vao tadidiko. Hay tsy voapiriko teo ambony table intsony ity alina fa tena trop koa iny hamamoana alina iny dia voatsindriko tato ambany tato. Aa! Ny tadidiko izao dia Mbola nahavita nanatitra ny bandy akama tsirairay tamin'i Daba tamin'ny alina. Henjana ihany aloha iny revy omaly iny ka. Tena maharary izany andohako izany. Tena efa havaly izao fa aleo aloha hiarina teto amin'izay ka. Tena ohatry ny ho maina indray izany kandra androany izany a! Ny andro ity nefa efa miha mandroso atoandro ihany, nefa mbola tsy nitondra olona aty na dia iray aza. Zahay koa mbola mahavoa an'le mbola zaza vao amin'ity asa fitarihana posy ity ka. Ze olona tonga eo dia ifandrombahan-dry zalahy daholo. Humm, ohatran'ny mitady ho kivy aho zany indraindray ka. Reny kosa aloha ohatran'ny misy olona anankiroa mavesatretana ka. Aa, aleo rangaha ho vonjena haingana mihitsy aloha fa tsy avela ho an-dry zalahy mihitsy aloha ireny e. Aleo tena vonjena mihitsy. Aa. Andeha posy nga nareo mianaka? Ho aiza? Andao fa hoentiko e! Humm! Ka ohatrinona moa makeny an-tsena kely e? Miakara nareo mianaka dia ampiakariko ireto entana ireto e! Dia eny an-dalana milaza izay mety ho frais e! Fa le bandy koa ve ao tsara sa adaladala e? Ka raha hozy izy izay hoe 500 no omenay anao dia ahoana? Ny olona izany rehefa miasa ohatr'izao dia ny karama aloha no tenenina voalohany. Aiza kosa re ry mademoiselle a! Tsy maninona fa 3000 ariary izany dia mba miakara miaraka amin'ireto entana ireto nareo e! Lafo be loatra kosa izany ry anona a! Ataovy 2000 dia handeha izay. Ao ary re tompoko miakara fa tsy maninona e! Dia somary mba mandeha mafimafy kely ianao fa maikamaika izay io a! Eny re tompoko, ao fa handeha mafimafy kely tsika. Ndao anie tsika mba handeha vacances kely dia resahina an'i Dada sy Fetra a! Ohatra hoe mba mandeha kely any amin'ny sisin-dranomasina any fa tena leo be an'ilay eto aho ka! Eny e! Tsy misy olana ange izany e! Ny vola misy rahateo. Fa mbola miankina amin'i Bruno ihany kosa ange izany aloha e! Tsy hay izay ahafahany na oviana na oviana izy malalaka anampiasana amiko. Eny e! Fa mba anontaniantsika an'i Dada izay rahariva an! Eny akia a! Mba ajanony vetivety kely aloha. Ie? Ity mba hividiananao crédit kely etsy vetivety. Ataovy carte iray. Carte? Ie. Eny ary tompoko. Tena mba hafahafa koa izany raolona ka! Sady tsy mba manao azafady no tsisy inoninona fa tonga dia tsy fahalalam-pomba tsotra izao. Amin'izay ry zareo toa ohatrany misehoseho milay izany. Ha! Tena mba hafa ka! Aleo vidiana haingana ity loka e! Mba ela akory neny le olona io izany mividy an'le crédit ka! Ka misy an'ireo olona milahatra ireo kosa ange e! Iny kosa fa tamy izy e! Ty ary le izy tompoko. Aiza ary? Aleo aloha ry neny tonga dia ampidiriko ity iray ity dia hiantso an'i Sariaka namako aho fa efa ela be aho izay tsy nahita an'azy intsony an! Jerezana izy fa tsy mba misy na dia fisaorana kely akory aza. Hum! Henjana ka. Eny tokoa akia! Sady ohatran'ny elaela marina izy izay tsy hitako a! Tsy mandeha koa aza ny telefaonina amiko. Fa zao akia! Niresaka ho aza izy dadanareo tamin'ny maraina e! Hoe tokony maka mpiasa anankiray tsika mba hikarakara ny ao an-tanànantsika fa tena sahirana be ny tsika e! Dia lahy ve sa vavy ry neny tedavina? Lahy aloha no eritreretinay e! Satria ilay izy tsy asa ao an-trano ihany fa hikarakara an'ireo fiompiana ireo koa. Manasa fiara, mikarakara zaridaina, ohatr'izany e! Hay ve e! Mety kosa anie izany e! Mitady mpiasa hono zareo. Sady ohatran'ny zavatra tsy dia sarotra daholo nge ilay notanisainy teo e! Koa maninona moa rangahy raha nda ho resahako ry zareo a! Dia ndeha ho ataoko izay. Tsy mivaky loha an'izay toetrany izany aho rangahy. Sady mahatsara azy koa mba asa mitohy. Eo izay no ajanona ry tovolahy a! Hay! Humm! Ity ny volanao e! Ie, misaotra tompoko. Fa hono hoa tompoko azafady. Ohatran'ny hoe naheno anareo aho teo niresaka hoe mitady olona hiasa ao aminareo nareo. Tsy izany mantsy fa afaka ataoko izay raha ohatra ka mety aminareo. Fa inona aloha ny diplaomanao e? Aa! Aza manany ihany kosa aloha ry Hasina a! Fa nga ianao tsy hitondra posy tsony ka? Eh eh afaka ajaniko ity ry madama a! Ty koa ne ndraindray misy vola de ndraindray tsy misy mihitsy e! Humm eny ary e! Hifandinika amin'ilay vadiko aloha ary za de tongava aty rahampitso maraina e! Hay e! Humm amin'ny enina sy sasany eo. Tonga de lazaiko eto aloha fa zay tsy mila olona midorororo a! Aza matahotra ianao fa ho ataoko tsara ka, ho ataoko tsara. Aa ok ary e, zay ary. Eny ary e! Veloma nareo tompoko! Humm, ary velontsika ery anie izany zoky izany miditra ny trano e! Ee! Fa misy inona lesy? Sa nisy nanome vola betsabetsaka ohatran'ny omaly indray ve? Humm, ndry koa izany an! Efa nanao ahoana aloha ndry izay? Ny fahasalaman-dry? Toa ohatran'ny efa miramirana koa izany fahitako an-dry izany an! Humm, efa tsy maninona intsony lesy ah! Izany e? Izao hitan'lah mitsangana izao. Fa inona hoa aloha no mahafaly an'lah e? Mba lazao anah e! Nanatitra olona tamin'ny posy izay hoa za androany e! Dia henoko niresaka zareo hoe mitady mpiasa hono, izany hoe mitady mpiasa hiasa ao aminy izany. Dia avy eo noteneniko zareo hoe aleo mba ho ataoko izay asa izay fa vonona aho dia nasainy niverina any aho rahampitso dia izay ohatran'ny mba mahafalifaly kely ahy io ko. Hum, kay kosa ko! Tsara kosa lesy izany a! Fa inona anefa ilay asa? Izy aloha haiko tsara daholo ilay asa e! Le izy resaka mikarakara fambolena sy mikarakara zaridaina e! Mikarakara fiompiana mantsy fa tsy fambolena e! Dia mikarakara zaridaina dia manasa ny fiaran-dry zareo, zay aloha zany no ohatran'ny hoe henoko noresahany e! Zany ve? Mety kosa izany ko! Dia mba ohatry ny ahoana anefa ny fahitan'lah ny toetran'ilay olona ka? Mba olona tsotra sy mora ifanarahana ihany ve? Ie, izy aloha mahafinaritra e! Za kosa aloha tsy afaka hiteny ny toetrany amin'ny rova e! Aleoko amin'izao ka! Dia amin'ny firy izany ialahy no handeha ho any amin-dry zareo? Amin'ny enina sy sasany maraina aloha no nasainy nandeha nankany aho e! Hay! Za koa ity efa miha salama rahateo dia efa afaka manao raharaha ato an-trano amin'izay ka! Na dia izany aza, tsy tokony mbola hanao reraka be mihitsy ianao ry Rova a! Izay vita ihany aloha atao fa izay tsy vita ataoko rehefa avy miasa aho. Izay? Eny ary e! Ary hono hoa, efa nahandro sakafo hariva ve ndry? Ie, ny laoka efa masaka fa mbola tsy nahandro vary nefa aho. Hay ve? Dia inona ny laoka nataon-dry ao? Petit pois letsy no nataoko a! Zany ve? Mety kosa zany a! Andraso aloha, ty, ty ny vola azoko tany androany dia ataovy any amin-dry ihany aloha ty. Ary sao dia tsy misy ataon'i Lavatsy kely indray intsony ary e? Humm, mbola misy kia aty a! Ndry koa zany! Fa andeha kely aky aloha ho atsy amin-dry Dadabeza vetivety a! Nisy zavatra nanafarany ahy izay mantsy tamin'ny maraina hoe ho amboariko dia andeha hanao kely an'izay aho aloha. Eny ary e! Fa aza miandry hariva be elah an! Ny tany manko izao efa tsy dia milamina mihitsy. Eny kia! Izay ary aloha fa lasa vetivety aho. Eny ary lesy a! Yo! Dia izay no izy ry Bruno a! Ho raisintsika ve izy sa ahoana ny fanapahan-kevitrao? Ka ilay izy aloha tsy misy olana raha ny amiko e! Fa izy ity hoe hahavita asa tsara ve sa tsy hahavita no somary mampanahy kely anah. Fa ahoana? Ka za koa manko efa hitanao fa somary sarotsarotiny izay ihany a! Raha misy zavatra ataoko totona ohatran'izany sady olona mavitribitrika tsara no tena ilaiko e! Izy aloha raha ny fahitako azy tena mahavita asa tsara e! Ngay? Fa mbola ho hitantsika eo ihany ny fomba fiasany. Ary mba antsoy aty aloha izy dahy mba hiaraka hitafatafa amintsika eto e! Eny tokoa! Sady misy resaka ho resahanay aminao izay koa mantsy e! Nga? Fa resaka inona izany? Andraso aloha antsoiko vetivety ry zareo. Fetra sy Hasina a! Ahoana izay ry Neny a! Mandehana aty amin'ny salon anie nareo dahy vetivety e! Eny ry Neny a! Ho avy izahay! Fetra a! Ô ry Fetra a! Ary marenina koa ve ry Fetra zany e? Za miantso azy a tsy valiany, Neny miantso azy a tsisy valiany mihitsy. Aa andraso rangahy hidirako ao amin'ny efitranony ao mihitsy ka. Ô ry Fetra a! Elah lesy efa impiry antsoin'i Neny tsy mamaly mihitsy a! Ary esory rangahy iny casque amin'ny sofin'lah iny fa iny ihany no tsy andrenesana ny olona eo. Ssy! Fa inona koa ary ity ataonao ity ry Hasina a? Zany raha mba misy fahalalam-pomba mihitsy na dia iny kely aza, tsy mba mandondona vao miditra fa tonga dia midikiditra fahatany fotsiny. Ka elah tsinona marenina be ka! Mandreraka tsy. Ary fa nga koa elah lasa mifoka sigara? Marina raha tsy. Manerana ny efitranon'lah ny fofona. Mangina aloha ndry fa aza miteny mafy eo fa henon'i dada sy neny ange izany resaka izany e! Eny e! Fa inona aloha izany no tena itadiavany antsika an? Dia tsy haiko aloha fa andao any fotsiny dia hita eo e! Aa, ndana aloha ndry tonga dia mandeha any fa za hiborosy nify vetivety fa sao dia henon'i dada eo izany fofon-tsigara ny vavako izany ka zay vao ho loza! Eny indray aroko. Fa ahoana izay ry papa sy maman a? Adiny firy ve nareo rankizy no antsoina dia izay vao tonga avy any e? Papa koa izany masiaka a! Niresaka momba an'ilay vacances akia tsika ry Hasina a! Hay! Ie, ilay efa niresahantsika sy ndry tena ambony posy e! Liana be aho raha izany ko! Dia ahoana tokoa izany ry papa a? Efa notenenin'i neninareo teo ihany fa Miankina amintsika ihany no ahafahana mandamina ny fotoana e. Haha! Milay be kosa izany a! Dia rahoviana izany tsika ny handeha? Nendry fetra koa tonga avy any tonga dia mitsatsaingoka be ery. Fa ny olona ve izany amin-dry ry bavy dia tsy mahazo miteny mihitsy a! Aa! Mangina aloha nareo dahy e! Izao a! Raha ny fotoana hitako hoe mampalalaka ahy izao dia tapitra mihitsy ity volana ity a! Any aho izao vao hitako hoe milamindamina. Tsy maninona re fa ze mety no atao e! Fa ny toerana zao no mety hoe aiza no tsara? Tsy aleo ve ry dada sy neny any Tamatave a! Aha! Nenah ny Majunga no tiako ko! Io indray nareo le tsy mitovy hevitra io. Ny tena mety an, aleo angamba aloha dinihana miandalana ny momba an'izany e! Mbola manana iray volana ange tsika e! Fa ny tapaka fotsiny aloha izao dia hoe mandeha tsika. Eny tokoa, sady ny andro koa ity efa miha alina ihany fa aleo amin'izay matory e! Fa ry zareo a! Sariaka koa mba ho entiko any raha ohatra ka afaka izy an! Hum, tsy maninona izany e! Fa aleo aloha tapahana tsara ny daty vao lazaina izy a! Hum, izay ary e! Lava izay resaka izay fa Aleo aloha tsika hatory amin'izay angamba no mety. Ndao e! Samy mamonjy ny efitranony dia soava-mandry daholo a! Eny ary dia soava-mandry tsika e! Soava-mandry rankizy a! Mba iza ary izany mahatsiaro ahy vao maraina izany e? Andraso aloha jerena. Ah, tena i Hasina ity. Allô? Bonjour Sariaka. Bonjour i Hasina. Fa misy inona akia tao niantso vao maraina be ndry? Tsisy inon'inona akia fa mba nalahelo an-dry fotsiny aho dia niantso ah. Izany e? Ie. Omaly za niantso an-dry fa tsy nandeha ny telephone-ndry. Ka tsy nandeha mihitsy ity maliko. Dia ahoana akia? Inona ny vaovao any? Ny vaovao aloha mety misy ihany fa aleo tsy amin'ny telephone no iresahantsika azy ka. Hay kosa! Fa mba ilazao sombintsombiny kosa aloha e! Tsy zany akia fa hanambady ah! Ah! Andray kosa! Tsara akia izany ah! Dia iza ilay izy? Any izy any e! Dia rahoviana izany no présenter-ndry aminay ka? Laingako akia izany ah! Fa zao akia! Ahoana akia? Mba mankanesa akia aty an-trano androany ah! Raha ohatra ka hoe afaka ndry? Humm. Afaka aho fa harivariva fa zao maraina mbola misy alehako kely zay kia a. Zany ve? Dia amin'ny firy izany ndry no andrasako aty? Ao akia fa miantso an-dry eo foana za a. Eny ary e! Zay izany, bon journée ndry! Bon journée ndry dia merci niantso a! Fa mba inona koa ary izao mba mahadodona an-dry Hasina izao e? Tsia, aleo dia ho any fotsiny dia hita eo e! Hiantso kely an'i Dada sy Neny any Tana any koa aloha za fa ohatry ny malahelo azy izany aho ko! Mbola misy roa volana sy tapany eo manko ny stage-ko aty vao vita. Aleo aloha izahay ary na teto amin'izay ka! Efa atoandro be ny andro. Andeha handeha amin'izay aloha Kirova fa sao dia ho taraiky amin'ilay fotoana amin'ilay mpampiasa ahy. Dia tsy hihinan-kanina maraina akory izany ialahy dia handeha? Hum, aleo akia any an-dalana any aho misotro dite fa sao dia ho taraiky a! Manahirana mantsy raha vao hoe vao manomboka izao dia tara fotoana sahady ko! Eny ary e! Mahita ny soa lesy zoky a! Za koa handeha hanasa lamban'olona rehefa avy eo. Fa ndry ve aloha efa tena salama tsara e! Sao dia mantsy ka harary any indray ka manao reraka be any a! Efa tsy maninona intsony lesy a! Hay ve! Zay ary aloha fa lasa aho e! Rahariva indray a! Eny ary e! Mahaontsa ery mijery an'ilay zokiko mitotototo vao maraina noho ny fitadiavana. Misy tokoa ny manana dia misy ny mahantra a! Fa dia nahoana loatra re e? Tompo ô! Mba tantano sy ataovy mahita ny rariny iny zokiko iny any amin'izay alehany any. Mino sy manantena fa mbola hisava indray andro any ity rahona mainty manakona ny masoandrom-pifaliana ho anay ity. Humm! Aleo aloha aho handeha hanao raharaha kely mandra-pandehako hanasa lamban'olona izay ka! Tonga eto amin'ilay toerana aho ity. Ary tena avo sy ngeza anie izany trano izany e! Aa! Aleo rangahy aloha ampanenoana ity sonnerie eto ambavahady ity a! Aa! Zay! Dia miandry izany ialahy ry heriko! Andraso hoe ho tazaniko kely avy eto amin'ity raha ohatra ka misy olona mivoaka. Aa! Iny kosa fa ohatran'ny misy aa misy tovolahy tamy iny, ie, aleo hiala teto amin'izay. Ie ka ahoana ny ingahy zay? Manahoana tompoko ô? Tsy izany fa za le olona hiasa ato dia zao maraina izao le fotoana. Hay e, mandrosoa ry lahy e! Hay lahy le olona? Eny tompoko. Ah, endrasany lahy vetivety eo aho fa hiantso an'i dadanay sy neninay vetivety a! Eo fotsiny ialahy fa mbola tsy miditra aty aloha. Eny tompoko, eo ary ohatran'ny fomba any amin-dry zareo mihitsy izany ity manana toetra ohatran'ny tsy dia mahalala fomba ity a! Ny arahabako aza tena tsy novaliany akory. Hein! Zanak'ilay ramatoa koa izany iny raha azoko tsara a! Aiza e! Mandrosoa ny lahy lesy ato ambany ato a! Eny tompoko ô! Tena ohatran'ny mampatahotra be na ny hiditra amin'izany trano izany aza a! Sh! Tsy olana rangahy izany a! Alao miditra. Euh, salama tompoko ô! Salama e! Io ilay olona niresahako taminao iny Bruno a! Hay elano izy ka Eny tompoko. zao ary e! Vonona hiasa tsara? Eny tompoko, tena vonona mihitsy aho tompoko matoa tonga aty ko. Tsara izany. Ka ho teneniko an'lah daholo aloha ny asa rehetra tokony hataon'lah isan'andro dia avy eo tsika miresaka ny karama a. Eny tompoko. Aleo aloha za ry Bruno andeha hikarakara sakafontsika vetivety a! Avelako kely aloha nareo. Hay, eny ary e. Andao aty ary e. Eny tompoko, io. Ka zao avy ny asa ataon'lah isan'andro e. Vao miditra maraina aloha ilah dia mila manadio an'io tokotany manodidina ny trano io. Izay aloha no tsy maintsy ataon'lah isana isaky ny maraina izany e. Fa ny zavatra ataon'lah ankoatran'izay mety miovaova eo ihany arakaraka an'izay eo. Manaraka izany an. Mila mikarakara ireo zaridaina ireo elah, tondrahana sy ny sisa e! Azonao ve izany e? Eny tompoko, ie. Esorina ze ravina maina dia manaraka izany, misy dimy ireo ny fiara, dia manasa ze maloto amin'ireo elah. Tadidin'lah daholo ve izany e? Eny tompoko, ie. Toa ohatran'ny varimbariana fotsiny lako. Aa tsy tsy hoe variana aho tompoko fa mihaino tsara mihitsy an'le asa asainao ataoko aho ka! Mihaino tsara aho. Dia zao koa. Ee. Mamoa sy manidy an'io vavahady io lahy rehefa misy fiara mivoaka sy miditra eo. Aa. Dia ny farany an, mikarakara an'ireo fopiny ireo ialahy, mamahana azy dia manadio ny tranony rehefa maloto. Tadidin'lah daholo ve izany e? Eny tompoko, tadidiko daholo izay ka. Ie, izay aloha izany ny asa tsy maintsy hoe ataon'lah foana fa tsy haiko izay mety fanampiny ampanaovin'ny madamako na ny zanako an'lah eo e. Eny tompoko, voaray izay ka, voaray izay. Dia izao, Ie. eo amin'ny resaka ora fidirana sy ny firavana no tiako resahana manaraka e. Bruno a! Miakara amin'izay aloha fa vita ny sakafo e! Vetivety kely aloha ry Fara fa mbola mandamina kely ilay zavatra atao ato a! Tonga dia ataovy ny anareo fa ho avy aho avy eo e! Eny ary e! Azafady ry se. Dia izao no hanohizako an'ilay resaka teo. Eny tompoko, ie. Amin'ny enina ora maraina ny fidirana dia amin'ny enina hariva ny firavana a. Azafady tompoko, sao dia mba afaka ahemotra kely ilay fidirana fa tena ohatran'ny tsy ho tratrako raha mba mety tompoko. Izany ve? Eny ary, ekeko izay fa Amin'ny enina sy sasany izany lahy no miditra ny maraina, dia ny firavana kosa aa tsy azo atao alohan'izay ka! Omena 8000 isam-bolana lahy, mino aho fa tonony tsara izay. Mba afaka mba ampiana kely kosa ve izany tompoko fa tena ohatran'ny hoe efa adiny 12 nge izany izaho no miasa isan'andro ato aminareo dia miasa alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy koa e! Izao ary e! Fenoiko iray hetsy izany dia raha ohatra kosa mbola misy zavatra ilaina an'lah mihoatra ny ora firavana dia mbola mijanona kely lah a! Eny ary tompoko, ao fa tsy maninona izay ka! Ie, ataoko fa mazava tsara amin'lah daholo ngamba izay ary ny farany an! Ie. Iza moa izany no fiantsoana an'lah ty e? I Hery tompoko no fiantsoana ahy. Hay! Tonga dia lasa ialahy izany ry Hery, tonga dia tonga dia manomboka. Hay! Ny tokotany aloha izany no diovin'lah voalohany dia atondron'i madama Kala eo ihany izay tokony hatao lah avy eo e. Fa za io manko tsy ho eto fa andeha hiasa aho izao. Eny ary tompoko ô. Lasa ary aloha izany tonga dia hanomboka e. Ee misaotra betsaka a. Eny ary, mazotoa letsy e. Eny tompoko, io. Hanomboka hiady irery amin'izay izany lahy ry Hery manomboka eto a. Humm. Atao ahoana lesy fa fomba-piainana daholo izany a. Mila miady izay vao mandresy e. Aa. Ary aleo atomboka amin'izay ity famafana tokotany ity fa tsy aiza moa izany ny kifafa. Elaela indray akia izany ry Sariaka a! Dia inona akia ny vaovao a? Hum, angaha akia dia hita fa dia izao ihany a! Sahirana amin'ity stage ity koa ne e! Zany? Hum. Dia manahoana marina akia izy ao a? Mandeha tsara? Mandeha milamindamina eo akia ko angaha hita hoe mandeha a! Aa, andraso aloha akia vohaiko ity vavahady ity a! Tena ohatry ny mihidy avy any anatiny mantsy fa aleo aloha, aleo aloha ampanenoiko mihitsy ny sonnerie. Ha, tena misy olona izany fa aleo aloha vohaina haingana. Hay ve madomzely Hasina ihany e! Ao mandrosoa ary e! Fa heverinao fa ho iza indray e! Mandroso akia Sariaka a! Manahoana tompoko ô! Manahoana ianao? Ohatry, ary ohatran'ny olona tsy vaovao amiko intsony anie ity izany e! Ohatran'ny hoe efa hitako izany fa tsy tadidy a! Ary toa variana be hoa ianao mandinika ahy e! Sa fantatrao sa? Aa! Ny asanao re ry atao tsara fa tsy lozana mandinika olona eo a! Mbola betsaka ny zavatra tokony hataonao. Ary mandehana teo amin'izay ka! Eny ary tompoko ô! Eo lasa kely aho aloha e! Ndry kosa akia ry Hasina dia mba masiaka a! Jereo raha tsy nangasihasy ny saflo fotsiny izy lasa any. Ndry koa akia izany! Mpiasa tao aminay nge iny e! Dia manan-jo afaka ny hibaiko azy tsara aho. Aa, andao akia tsika hiditra any an-trano fa variana eto fotsiny a! Ndao ary e! Tena mbola mandinika ahy foana ilay tovolahy iny. Fa ahoana ary e? Jereo nefa mbola aty amiko foana ny masony e! Raha ny endriny aloha ohatry ny hoe olona efa hitako izany e! Fa taiza ary? Fa inona koa izao mbola mahavariana an-dry mijery an'i leiry any izao e? Sa latsa-pitia amin'ilay mpiasanay koa izato namako? Ndry kosa akia! Aza be hanihany eo moa ka! Tsy misy an'izany. Ao aloha mipetrapetraha e! Andraso aloha antsoiko ilay Hery hanatitra zavatra ho antsika eto. Hery a! Hery a! Io, ho avy aho tompoko ô! Ee, ahoana izay tompoko azafady? Ndana aloha angalao jus ao anaty frigo ao dia asivo vera anankiroa. Eny ary tompoko, io. Itony izany dia tsy mba manan-tsaina afa-tsy ny haniraka foana. Zavatra ato akaiky kely ato ve rangahy dia Hum. Ny zavatra ampanaovina ao ivelany ao nefa tena mbola be dia be. Ohatray, toa ohatran'ny tsy hisy intsony koa aza ato ko. Aleo rangahy ho tenenina azy hoe tsy misy jus intsony ato ah. Azafady mademoiselle. Hum. Tena tsy misy intsony aho izao ko. An? Ee. Mandreraka koa izany ka! Aleo akia amin'izao fa tsy maninona ry Hasina a! Aa kosa e! Aok'izao Tsy a! manahirana izany akia fa ndry ve izao indray vao mba tonga ato aminay dia tsy mba horosoana zavatra e! Izao re ry a! Ee. Ity misy vola dia ndany hividiano. Ataovy jus lehibe iray dia ataovy biscuit ny ambiny. Eny tompoko, io. Dia haingakaingana fa tsy lozana ela be any an! Eny ary mademoiselle. Aiza e? Ho aiza ialahy iny? Ah, nirahana handeha hividy zavatra ao ivelany ao vetivety aho. Hay e! Ity lesy mba itondrao soa rany a! Dia mba atero eto amiko eto rehefa miverina ialahy, zay lahy vao mankany amin-zareo. Eny ary tompoko. Oay! Inona moa izany ny ataon'lah rehefa vita ny raharaha tokony nampanaovana an'lah teo? Hitaona an'iretsy fako iretsy dia hanadio an'le trano fitoerana gisa sy akoho itsy. Hay e! Ka sao lesy a! Mba mila sasain'lah kely io moto-ko io fa hoentiko mivoaka io ratoandro rehefa vita ny ataon'lah. Mila madio fotsiny izany io alohan'ny handehanako. Ao! Eny ary tompoko. Reto izany dia tsy mba mahalala afa-tsy ny azy ihany. Hum. Atao ahoana moa e? Ary alao handeha haingana fa sao dia lanin'ny kalaniny eo indray. Ny antony tena niantsoako an-dry an, dia misy fitsangatsanganana hoeritreretinay atao izay izany ato ho ato e! Izany? Ie, dia mba hilaza an-dry aho hoe hiaraka aminay raha ohatra ka afaka ndry. Humm, izy aloha mety amiko e! Nefa mety tsy hanahirana amin'i Dada sy Neninareo ve akia izany? Aa, tsy maninona izany akia! Hay? Efa noteneniko an'zareo nge izany e! Fa tsisy olana izany hozy izy zareo. Fa mety hoe vina akia ny mandeha? Mety hoe vita faran'ny volana izao akia. Izay aloha no tenenin'i Papa tamiko e. Ah, tsy maninona ka, mety akia izany ah. Fa oay tokoa akia. Ahoana indray? Amin'ny larobia izao akia ny anniversaire-ko ah. Dia mba miteny an-dry mialoha ihany aho koa sao dia manko ndry misy programa hafa eo dia sao dia tsy afaka. Oay, soa ihany akia ndry fa niteny mialoha fa mety misy programa mihitsy aa. Ka zay mihitsy no tenenako anazy mialoha. Dia aty an-trano ihany tsika no manao fety an! Reto ilay izy mademoiselle. Ialana tsiny fa somary taraikiraiky kely aho fa nidy tatsy amin'ilay mpivarotra akaiky tatsy dia tsy maintsy nandeha lavidavitra kely aho. Hay! Za efa saika tezitra mihitsy. Apetraho eo ary dia ndana vonjeo ny asanao. Ah! Hay ve misy vahiny tsy nampoizina ato an-trano e? Iza izany no iza ry bavy a? Sariaka lesy io a! Mpiara-mianatra tamiko tao amin'ny lycée Saint Antoine Ambodivona izy tamintsika le mbola nipetraka tany Tana. Hay ve e! Faly mahafantatra an'i Sariaka ary za e! Dia tonga soa koa aty aminay. Dia za ndraiky iny Fetra, zokin'i Hasina. Ie, faly mahafantatra an'i Fetra koa za e. Ie. Fa manja kely kosa aloha ilay naman-dry ry bavy a. Aii, aza manao izay mahamenatra ry reto ka. Efa manatompony e io ry Fetra e. Efa an'le Hery io. Hery? Hery iza koa izany? Hery mpiasantsika e. An? Fampijerijery be foana ange zareo tamin'ny sariaka vao tonga teo iny e. Nareo kosa e! Tsy misy an'izany e! Hita hoa akia ry sarikako. Jereo ilay zanak'olona raha tsy menamena kely ery ny tarehiny. Sady izany koa ve ry Hasina dia mba hitombina a! Sariaka ve olona manja kely io dia ery izay mpiasantsika sy maloto kely ireny no mba iarahako raha tsy inona izy ko. Andray, aza mba atao an'izany kosa moa reto ny olona fa mampalahelo izy a! Ka zavatra marina kosa ange akia ry Sariaka no teneniko e! Shii! Avelao any izany ka! Ary efa tonga teo marina ve aloha izany ilay bandy nirahana iny e? An? Ie, efa tonga izy ka. Ol ty raha Hery a! Hery a! Eto! Mandehana aty aloha ialahy dia ho hita aty ilay zavatra nasaiko nofidian'lah. Malaky lesy e! Ie! Ie, tena azafady ramose Fetra fa tena adinoko ny nanatitra azy taty aminao. Za koa moa maika hamita an'le asa nampanaovin'ny dadanao fa sao dia mantsy ka tsy ho vita eo ka ho sahirana eo aho ko. Zao no teneniko an'lah a, tsy misy idirako ze aferan'lah sy Rabainina any. Oay! Ary toa tsy ampy koa nge lty reto e! Dimy no nasaiko nifidian'lah dia efatra reto, fa nataon'lah izany indray sa nifohan'lah? Tsy mifoka amin'ireny izany aho tompoko ô! Tena mety latsaka teny an-dalana ve sa ahoana? Ssy! Le ty lesy tena bandy mihanahana tsisy ilaivana azy mihitsy! Ary andana amin'izay lasa sao le moto fa sao dia taraiky eo ka! Tsy ho vita alohan'ny handehanako eo ka ho tara eo aho! Eny tompoko, io! Dia mba kitakitana lesy rehefa mandeha fa tsy midorororo ohatran'io a! Eny ramose, eny ramose! Tena mampalahelo ahy ery ilay tovolahy mipitrapitra kely ery. Zany tokoa le hoe misy ny manana dia manao tsinontsinona ny mahantra a! Ie, ka ahoana akia ry manja kely a? Andao tsika mba hiaraka handehandeha androany raha mety amin-dry androany atoandro? Tena miala tsiny tompoko fa tena tsy afaka amin'izany aho fa mbola somary be atao kely. Kôzy ve? Fa angaha tsy mba afaka ataon'i dada sy neninareo izany zavatra Ny izany ray e? aman-dreniny lesy mipetraka any Tanà fa manao stage fotsiny ny andehanany aty Antsirabe a! Tonton sy tontine no ipetrahany aty. Sa tsy izany moa ki ry Sariaka? Ie, tena izany mihitsy ka. Sady na afaka koa aza za tsy handeha hiaraka amin'olona jiolahimboto ohatran'izao ka. Ee ka, avelako eo aloha izany nareo roa vavy fa andeha hiakatra kely any ambony aho fa ohatry ny haka aina kely fa reraka be koa aho izany ko. Zay e! Fa ohatran'ny mbola tsy hitako mihitsy akia iny zokinareo iny e! Vao herinandro koa akia izay izy no tonga teto fa nianatra tany France tany foana izy a! Hay ve! Ie! Hitako moa tsy tazako mihitsy ko! Eny akia ko! Andao entintsika sy ndry any amin'ny terrasse any aloha ireto zavatra ireto dia any tsika mipetrapetraka fa mafana be koa ato an-trano ato, any mba mangatsiatsiaka. Tsy maninona ka! Ndao ary e! Tena kotsan'ny orana mihitsy aho ity. Ny andro efa miha-maizina ihany. Madame Fara koa tsy mba namela hody mihitsy raha tsy tapitra ny ora fiasana. Soa ihany aloha fa mba vitako daholo ny asa nampanaovina ahy e. Tsy maintsy miady lesy ialahy ry Hery a. Tsy maintsy miady raha te hivoaka ho mpandresy e. Hum, aleo aloha ity 400 ity rangahy hividianana mofo etsy ampita etsy mba ho entiko ho an'ny rova. Hum. Dia aleo asiana fihazakazahana kely amin'izay avy eo fa mampalahelo ahy irery ihany izay ny zandriko ko aa. Salama ô! Ah, ity mba anaovana mofo gasy efatra dia mba fonosina kely azafady e! Io, misaotra betsaka a! Ary aleo hihazakazaka amin'izay fa efa miha-maizina koa izany andro izany a! Soa ihany aloha fa efa akaikikaiky ihany e, kely sisa dia ho tonga. Zay, zay dia tonga ka. Ary aleo tonga dia hiditra. Aa. Oay! Hery atao kotsa be elah! Tena tratran'ny orana tany an-dalana akia ah! Fa maninona kosa lesy raha nialoka aloha? Jerena ity elah e! Tena mando hatrany ambony ka hatrany ambany. Dia raha marary amin'izao moa ialahy dia ataoko ahoana ka? Ndraso aloha hakako akanjo ialahy ka! Ka mampalahelo ahy nge ndry hoe ndry irery no ato an-trano e! Amin'ity andro efa alina ity dia izay no nahamaika be ahy teo ko! Dia tsy maintsy nandeha tamin'ny orana. Ialahy koa izany! Fa za nga heverin'lah fa zazakely ka! Na izany aza ko! Ao aloha soloy an'ireto ireny akanjo ireny ka! Eh. Aleo aloha aho hanao dite kely ho an'lah mba hampafampana an'lah fa jerena elah tena mangovitra be mihitsy e. Misaotra akia. Dia ity aloha misy mofo an-dry e. Tsy elah miasa indray ve no tokony hihinana an'ireny e? Aa ka. Tsy hihinana fa efa nihinana ihany aho tany an-dalana tany fa tena noentiko ho an-dry mihitsy nge ireto e. Aa, aleo ny ahy izay dite izay no hosotroiko fa tsy maninona ka. Izany ve? Ee. Misaotra lesy zoky a. Ee kany. Aleo aloha za haka an'izay vetivety ary e. Io. Ee, mahaontsa ery mijery an'ilay zokiko. Rahoviana re izany Andriamanitra vao mba ho afaka amin'ity fahoriana ity izahay e? Dia ho lahatra tokoa ve ny fahantrana e? Nefa tsy misy olona hisafidy ny hahantra izany kosa e! Ty lesy hery ny dite sotroy amin'izay fa mangatsiaka elah a! Ee, misaotra akia zandry nikarakara a! Ka iza afa-tsy tsika sy elah tsony moa izany lesy no mba hifampikarakara ry zoky a! Tena marina akia izany a! Ary ndry izany aloha nanao ahoana e? Hein? Efa salama tsara? Ie, efa tsy maninona tsony lesy a! Za azany efa mahavita karama kely nanasa lamba an-dry madame Vololona a! Humm! Fa na dia izany aza, aza mbola manao reraka be aloha ndry a! Izay tokony ho vita ihany aloha atao. Nen'lah koa izany, efa hoe tsy maninona intsony hoa za? Eny e! Fa ndeha haka hafanana kely amin'izay aloha angamba akia etsy amorom-patana etsy fa tena ohatran'ny mangatsiaka mihitsy ako. Ataoko mbola mirehitra ny afo an-dakozia ao? Eny lesy a! Ny varintsika aza mbola ao ambony fatana ao ko. Dia mba jereo kely hoe lesy azafady sao dia efa ritra a! Dia mba sady arosoy kely lesy ilay kitay ao a! Eny ary ky ry zandry a! Tena taraiky aho androany maraina. Za koa tena somary raiki-tory maraina kely fa tena henjana be iny raharaha nasain-dry zareo nataoko omaly iny ko. Andraso ve aloha tazaniko eto amin'ity loaka kely amin'ny vavahady ity fa mety efa miandry ahy ao izay ry zareo a! Tena reo alohan'ny trano ireo tokoa ny elah sady tonga dia izy mivady mihitsy ireo. Hein! Aleo rangahy tonga dia vohaina vavahady fa tsy hampaneno sonnerie intsony a! Dia efa miomàna aloha ialahy ry Hery fa hein! Hiatrika izay zavatra mitranga ao. Hum! Manahoana nareo tompoko? Tena miala tsiny madama sy ramose fa. Mangilina a! Tonga dia aza miteny intsony. Anontany an'lah aloha, amin'ny firy izao? Tena tsy fantatro tompoko fa le famataranandro kely mba fampiasako taty koa simba ny orana omaly de tsy nandeha intsony le izy. Eny e, tena miala tsiny indrindra re tompoko fa aiky hoe tena tara mihitsy aho zao ko. Ao fa. Ok izay. Oh le ty ry Hery a! Sao de heverin'lah fa zazakely ary aho no nampieson'lah eto? Tsy excuse lesy zany zavatra lazain'lah amiko zany a! Ka. Mangina aloha lah! Fa za aloha zao no miteny. Azon'lah zany e? Eny tompoko. Tsy mody amin'ny enina lah androany fa manonitra ny ora nahataraiky an'lah zao. Ny faharoa manaraka izany an, efa nampetrako amin'ny madamako ao daholo ny raharaha tokony hataon'lah androany. Rehefa misy zavatra ampanaovin'ny zanako an'lah dia mila manaiky an'izany lah. Ary mila ataon'lah tsara izay satria izay no nangalana an'lah. Mazava amin'lah ve izany e? Eny ramose. Fahatelo farany an, mbola mila mahita an'lah eo aho amin'ny hariva vao mody elah. Azon'lah izany e? Eny tompoko, io. Ny asa retraretra lty re ry misy fitsipika daholo fa tsy ze tian'lah atao no atao a! Bon! Ndana vao ny vavahady fa andeha hiasa aloha. Eny tompoko, io, io. Orfara a! Ahoana izay e? Izay fa andeha hiasa aho. Tonga dia le nafarako anao ireny daholo ny asa asaina ataon'i lery a! An, eny ary e! Izay fa rahariva mihaona. An, ok. Tsisy bisous? Ao bisous ary. Mouah! Izay fa rahariva mihaona ary e! Eny ary e! Tena mampalahelo ahy ihany ity fiainako ity rehefa tena mandinika aho ka. Tena fiainana mahantra. Ataon'ny mpanankarena tsindry hazo lena. Ataony amin'izay tiany hanaovany azy. Tena nataoko ihany ny tsy hiferetana aina fa tena haa mitady tsy ho zakako mihitsy ka. Tena hanapa-kevitra aho fa tena hiala tato ngamba ka. Vitaiko ity herinandro ity dia hiala aho. Tena aleoko miverina amin'ny asako mitarika posy taloha ihany ka. Tena aleo rangahy izay ny atao fa tena tsy vita intsony ity raboto ity a. Fa inona no mbola mampitongizina anao eo ry Hery a? Madama. Inona no mbola tsy anombohanao asa foana hatramin'izao? Betsaka anie ny zavatra ampanaovina anao ao e! Zao a! Eny tompoko. Misy vary amin'ny gony maromaro ao anatin'io camion io. Izay aloha no taominao mankao amin'ny efitra avaratra fasiana vokatra ao. Vita izay dia manasa io fiara kely io ianao. Mino aho fa vitanao alohan'ny sakafo atoandro izay rehetrarehetra izay e! Tena mety tsy ho tratrako vetivety nge izany madama e! Aa! Tsy maintsy vitanao izany e! Izany no atao hoe miasa rangahy ty a! Eny ary madama a! Ary tonga dia atombohy amin'izay ary. Neny o! Ahoana ry Fetra? Zany aho fa mba misy zavatra kely tena tiako ho resahana amin'i Neny izay e! Fa inona izany e? Ka tsy izany ry Neny fa mba mila vola kely za. Ohatry ny misy événement karakaraina kely miaraka amin'ny namako izay dia mila vola zay mba hampiasana. Zay indray Fetra sy le mangataka vola lava a! Fa ohatrinona anefa izany e? 200 fotsiny ry Neny a! Ahoana tsara a! Zay hoa! Ô ry Fetra a! Fa atao inona daholo izany vola be izany e? Eo moa ry Neny mba omeo a! Tena mba ilaina anie izay e! Aa e! Tsy hanome anao an'izany vola be izany aho. Raha tsy hoe angaha hoe fantatro ny tena antony? Sady aa ka! Mbola misy lalana izao ny vola. Io misy 50 alina dia iny aloha ny azoko omena anao e! Neny kosa e! Mba ampio kely moa ity fa ity ve dia ho Aa ampy tsy e! manana aho a! Ny rainao aza teo tsy nanome na ohatrinona na ohatrinona. Ka asa ange mba nahatonga anah mba hoe mba aty amin'i Neny za maka e! Sady Neny ange akaiky ny foko e! Tsy manana ho ahy za ry Fetra a! Ampy iny! I Hasina aza efa tsy mahazo izany fa ianao engarana. Sy nareo koa zany e! De ahoana zany ny fika? Za nefa ty efa nampanantena ny bandy akama sy ny sipa akama fa za niatoka ny fitsangatsanganana nataonay rahampitso. Tena ho afa-baraka amin zareo aho marina. Reto ve tsy essence fotsiny de efa lany le. De inona zany ny fika? Tena valaka aho zany. Tena mafy loha iny asa nampanaovin-dry zareo androany iny e! Aiza ve rangahy ka ny efitranon'izy rehetra nasainy nisasako daholo nandritra ny tapak'andro hariva iny? Tena tsy hiova amin'ny hevitro intsony aho rangahy fa tena vitaiko rangahy ity herinandro ity dia alaiko izay vola kely tokony ho sahaza an'izay dia tena hiala aho! Hum. Aleo aloha mbola tsy lazaina an'i Rova izany e! Hein, sady tonga ato an-trano ihany aho ity. Aleo tonga dia miditra. Oay! Rova! Fa maninona ndry izany e? Hein? Tena tsy haiko lesy ry Hery izay nahazo ahy tampoka teo a! Hein? Ohatran'ny tonga dia fanina be izany aho dia misy zavatra manesika be ato am-bavafoko ato. Tena tokony hanatona dokotera tsika fa tena tsy salama ndry, fa angaha ndry mbola nanao reraka be ihany nefa efa noteneniko e! Nanasa lamba izay fotsiny no nataoko tamin'ny maraina ka. Za ange le efa nolazaiko an-dry hoe aza mbola manao reraka be hoa fa tsy mety amin'ny fahasalaman-dry nge hoa zany e! Fa aiza anefa lesy izay vola hoentintsika any amin'ny dokotera eo a! Zao a! Andeha ho any amin'le olona mpampiasa ahy aloha de haka vola any. Aleo antsoiko vetivety mihitsy aloha rindra zanak'i dadabe za hiandry an-dry eto ka. Soa manino maninona re reto ndry ko. Zay fa lasa vetivety ah! Eny ary e! Ohatran'ny misy mampaneno sonnerie anie izany ry dada e! Eny oa. Sady tsy mahalala fomba mihitsy fa efa impiry ampanenoiny foana ilay izy. Hum, ndana jereo mihitsy aloha ry Hasina. Ndana jereo any aloha, mandreraka koa izany olona izany ka. Olona tsy mahalala fomba mihitsy ny andro efa miha-alina izao no mandondona ao. Ndraso jereko mihitsy ary. Oadray! Ary toa hery? Eny tompoko. Fa n'inona aty amin'ity andro efa alina be ity ianao e? Tsy izany fa saika mba hitady kely an'i dadanareo aho fa narary tampoka tao ilay zandriko dia saika mba hila vola kely aminy aho raha mba mety mba ho entiko hitsaboana azy any amin'ny hopitaly re a! Iza moa no nahalala raha tena izay tokoa ny ilavanao vola? Tena mba vonjena anie izy ity ry mademoiselle e! Mba afaka mba miresaka aminy ve aho fa tena tena ialana tsiny indrindra re tompoko ô! Hay! Ndao ary aloha za mandrosoa ianao ko! Dia mbola sahan'ity vehivavy ity ihany rangahy mbola mandrabiraby ahy nefa efa zao no mahazo ako. Endrasanao eo vetivety aho fa hiantso an'i dada vetivety. Eny ary mademoiselle a! Mety hanome ahy ihany ary ve izy sa ahoana e? Tena ampio aho Andriamanitra ô! Ianao no mahalala ny fahoriana sy ny adin-tsaina mahazo ahy. Efa tamin'i ramose ka. Fa ahoana ny an'lah zay e? Hiditra hiasa sahady nga sa ahoana? Misy asa azon'lah atao manko raha amin'izao alina izao aza a! Aa, tena mba miangatra ianao ramose Bruno marina a! Tsy izany re tompoko fa tena mba saika mba hila vonjy kely aminao aho fa marary tampoka le anabaviko dia mba mila vola kely mba hitondrako azy any amin'ny hopitaly aho fa efa tena me sarotra le aretiny ao. Ol ty ry Hery a! Vao herinandro ange lah zay no niasa tato amiko dia vola ahoana sahady e? Tena mba vonjy aina re tompoko ô! Tena mba lelafina re ny faladianareo e! Efa marary mafy nge hoa izy ao e! Aiza moa letsy no ahalalako na tena misy an'izany tokoa na elah no te hisoloky ahy fotsiny eo a! Iza moa no mahalala raha haka ny volako fotsiny lah dia avy eo hitsoaka? Za anie letsy efa bandy taloha lah ary efa niara-niasa tamin'ny olona maro e! Haiko tsara mihitsy zany! Tena tsy manao an'izany aho re tompoko ô! Tsy misangisangy amin'ny zavatra ohatr'izany koa aho. Ao moa mba vonjeo re tompoko, mba vonjeo ramose marina a! Bon, fa ohatrinona ny vola ilain'lah? Raha mba mety re tompoko dia mba iray hetsy mena. Jere moa izany ko! Mbola vola be ihany koa no ilain'lah ka! Zao e, omeko an'lah zay dia. Eny tompoko, misaotra betsaka. Dia tsy mandray intsony lah amin'ny faran'ny volana izany ko! Eny e, tsy maninona tompoko fa nareo aza no isaorana mamonjy ko. Eny e, fa aza mbola maika aloha elah fa mbola misy fanarahana aloha zay vao mivoaka ny vola a. Hay, tsy maninona re tompoko fa ataoko izany fa inona anefa ilay fifanarahana e? Zao ary, mila manao taratasy mazava tsara tsika, izany hoe misy ny kara-panondron'lah. Eny ary tompoko. Ny kara-panondron'lah mijanona aty amiko ary ho ataontsika ilay taratasy a! Ka ahoana? Vonona lah? Ie vonona aho tompoko fa za io zao dia zao mihitsy no andeha hitondra an'le zandriko any amin'ny hopitaly, ny andro nefa ity efa miha alina ka ahoana re raha mba voasava mpitandro ny filaminana eny an-dalana eny aho amin'le kara-panondro ho ajanoko aty aminao e? Ka tsy haiko e! Ny problème an'lah zany fa tsy anah. Za aza efa mba vonona ny hamonjy an'lah fa raha vonona lah hanatanteraka an'izay dia ndao mandroso any an-trano a! Dia atao ny fanarahantsika. Raha toa kosa ka tsy vonona lah dia afaka adidy amin'ny fatana fa nandroso kitay tsy nirehitra ka ahoana? Hihemotra sa handroso? Efa tsy manan-tsafidy intsony aho ity. Tsy maintsy manaiky izany e. Eny ary re tompoko, andao ary e. Andao fa za koa somary maika io. Hay, tsara izany. Ndao mandrosoa ary e. Telo andro sahady izay no nidiran'ny rovan'ny hopitaly, nefa toa mbola tsy hita ihany izay fiovany. Ny vidina fanafody nefa lafo dia lafo foana. Ilay vola mba nomen'ingahy Bruno efa lany sahady. Ny fananana kely tao an-trano efa namidy daholo. Tena tsy maintsy namidy ny sasany satria tsy maharaka intsony ny vola e! Nefa atao ahoana e? Tsy mampaninona izany satria. Ny aina no ambony indrindra e! Manahoana ianao ry tovolahy? Manahoana tompoko? Oay fa tsy ianao ve ilay naman'i Hasina zanaky ny mpampiasa ahy? Ie, za indrindra. Gaga be za nahita anao aty dia nanantonako. Fa maninona aty kay ianao raha tsy madiso? Eh, marary ato amin'ny hopitaly ato ny zandriko e. Oh, zany ve? Eh. Fa ao amin'ny porte firy hono misy azy? Ao amin'ny porte huit tompoko. Fa hono hoa, ianao angaha dokotera miasa ato? Hum, manao stage za ny ato ka. Hay! Fa sao tokoa hoa. Eh? Talohan'ilay nifankahitantsika tany amin'ny Hasina iny hoa dia ohatran'ny hoe efa nisy fotoana izany aho nahitako anao fa tsy tadidiko hoe taiza ilay izy. Ka za koa aza anie mba nahatsikaritra an'izay hoe eny e, fa mbola nieritreritra foana aho hoe taiza ary no nahitako anao. Izay ange no nahatonga anà nandinika be anao tamin'iny fotoana iny e. Hay moa tsaroako ihany rehefa tonga tany an-trano aho. Enao le tovovavy noentiko tamin'ny posy indray mandeha iny, le nanome ahy 20 alina a! Eny tokoa, marina izany. Izay vao tena tsaroako tsara. Ie, fa za io aza ange hoa efa telo andro no tato e! An? Nefa Zao vao mahita anao ko! Ka betsaka izay ny manao stage ato dia mifandimbindimby eo re e! Dia za androany indray vao niakatra. Fa hono hoa? Ee? Fa angaha tsy mba misy ohatra hoe havana mba mifanolosolo aminao aty ka? Ee! Mba miangatra ianao dokotera a! Neny aza ange na tamin'ny mbola teo izy dia tsy mba niraharahian'ny fianakaviana intsony e! Izany ve? Fa maninona? Ee! Mahantra e! Ny reninay narary izay aza ange tsy mba nisy niraharaha sy mba nanampy anay mihitsy e! Mafy ange izany dokotera e! Za aza anie na ny vola hitsaboana aza efa tsy maharaka intsony ato e! Za aty mbola ananan'i dadan'i Hasina 100. Tena efa lany sahady izay vola izay. Ny entana kely tao an-trano aza efa lafo daholo ny sasany satria tsy maharaka intsony ilay vola e! Raha izao aza angamba dokotera no mitohy a! Tena hody angamba izay dia any an-trano no hanohy ny fitsaboana fa tena tsy vitanay intsony marina e! Aa ry Hery a! Tsy mety izany. Aleo izy hijanona ao. Ny aina ange tsy kilalao e! Ka tena tsy ho vita dokotera a! Humm aleo fa ezaky ny hanampy anao aho izany a! Eh! Dia tsy hitako intsony izay hamaliana ny asa soa ataonao ahy efa hatramin'izay dokotera a! Tena misaotra indrindra. Andriamanitra anie hanonitra arivo heny ny soa nataonao tamiko e! Humm, tsy maninona re izany fa izay tokony ho vitako ihany ny ataoko e! Rova, efa manahoana izay ny fahasalaman-dry? Tena reraka be aho ry zoky a! Tena kely izany aiko izany. Aa, aoka efa tsy maintsy sitrana ndry a! Raha mbola eto koa za zokin-dry a, dia tsy maintsy manampy an-dry foana, any? Eny e! Nefa tadidio ry zoky a, ny aina an'Andriamanitra. Izy no nanome dia izy koa maka. Aza miteny an'izany ndry e! Ary tsika olombelona dia tsy natao handahatra fa natao halahatra lesy a! Fa maninona koa ary ndry no miteny an'izany e! An? Zay fotsiny lesy a! Aleo aho mba hiankina kely eto aminao eto zoky a! Ao ary e! Io lesy a! Esory io collier amin'ny tendako io dia anaovy. Rova a! Andry nge ity fa tsy an'ahy e! Eny hoa, fa esory dia anaovy e! Eny indray ary e! Zao ry Hery a! Raha sendra ahy tsy eny intsony dia aza malahelo elah. Rova, aza miteny an'izany hoa ndry fa tsy maintsy sitrana hoa ndry, inona koa ary izany e! Eny e! Sempotra be aho. Rova, fa maninona ndry e, a? Aleo mihitsy aho aloha andeha hiantso dokotera malaky ka. Tena aleo aho hiantso dokotera. Aa, aza mandeha intsony ianao. Efa fotoana fohy sisa no ahitanao anà. Aza miteniteny foana ry Rova a! Hery a! Aza mandeha intsony hoa. Rova! Rova! Fa maninona ndry e? Rova! Rova hoa! Dokotera! Dokotera! Rova! Mbola maheno ahy ve ndry e? Rova hoa! Rova! Fa misy inona ato e? Io izy ry dokotera mba jereo kely a! Ah, Sempotra be izy teo. Aa. Fa maninona izy dokotera a? Toa misento fotsiny ianao a! Fa maninona izy? Hery a. A? Mahereza fa izao angamba ny lahatra. A? Tsy namantsika intsony izy. Andray dokotera. Tsia a! Tsy mino an'izany aho e! Hein? Rova? Aa, tsy maty izy e! Rova, miverena akia, miverena akia Rova fa mangina re ry zoky a! Rova, tsy maheno ahy intsony ve ndry? Hein? Rova, tena mafy, tena mafy. Miangatra ianao ry fiainana. Semban-drahona foana ny fiainako. Neny ve kia efa tsy ety intsony fa efa lasa dia izao koa ndry dia handao ahy. Lozan-dry sahady koa. Hery a! Aok'izay Hery a! Aok'izay a! Aok'izay fa izao no lahatr'Andriamanitra e! Tena mafy tokoa izao. Aok'izay hoa fa tsy tantiko ny mahita anao mitomany eto ka. Mafy amiko izao dokotera. Tsy te hiaina intsony aho, tena tsy te hiaina intsony aho, inona intsony ny amiko e? Za irery sisa. Neny efa lasa, dada tsy hita. Dia iny koa Rova efa lasa. Rova, Neny e! Tsy zakako izao fahoriana izao e! Tena alaivo hanaraka anareo any aho. Fa dia inona loatra re? An? Inona loatra ity mahazo ahy ity e? Toa tsy mino ny saiko ry zandry malalako a! Iza intsony mba hifanampy amiko mba hisangisangy amiko sy ny sisa. Tsy ho hitako intsony ry le mpankahery ahy isan'andro isan'andro. Aok'izay moa ry zokin'ny Rova a! Rova a! Ato am-poko mandrakizay kendry a! Mandri-piadanana izany zandriko izany. Eh, tsy ho akipiko ny masondry fa aza ahiratra eo foana. Veloma mandrakizay kia. Mahereza ry se a. Tombon-dalana ny azy fa mbola samy ho any daholo tsika e. Misaotra dokotera ny teny fampaherezana. Misaotra koa ny amin'ny fanampianao ahy foana. Aleo handaman'ireto entakelinay ireto dia hikarakara ny hitondrana azy. Veloma kely Rova, veloma le zandriko tsy foko nefa nandao ahy sahady. Herinandro sahady izay no nandaozan'ny Rova kely ahy. Herinandro niainako tato anatin'ny fahanginana. Herinandro niainana tao anatin'ny alahelo koa. Tena mahatsiaro tena ho irery mihitsy aho hatramin'izay tsy nahateo azy izay. Tena vonton'alahelo loatra ny foko satria ilay olona tena mba akaiky ahy no nandao ahy tampoka. Eh, tsaroako ery ilay efa le za tonga avy miasa iny. Miara-misangisangy eo izay mianadahy. Tena mitambesatra mafy loatra ato an-tsaiko mihitsy izany alahelo izany marina e! Zany eo ihany fa ty za te hiasa tsy handray vola ty koa no olana mandritra ny iray volana. Tena mafy izany e! Atao ahoana fa mahantra ny tena dia tsy afaka ny ho aiza e! Ry zareo tsy dia hahalala izay antony fa dia efa fifanarahana moa dia fifanarahana ko! Nefa tsy mba tsapany ny fahorian-tsaina mahazo ahy. E! Fa inona fotsiny no mahavariana an'i Tony eo fa tsy miasa e? Mademoiselle. Sa manararaotra hoe tsy eo dadanay fa lasa nanao mission mandritry ny andro maromaro dia mitady hanararaotra? Aa ka! Tsy mba manana saina an'izany hanararaotra izany mihitsy aho tompoko ô! Mahavariana kely ny saina kely lasako teto fotsiny aho fa miala tsiny e! Fa amisavisa ny lasanao angaha ny handehananao aty sa hiasa? Tadidio ry hery fa ny papahako efa nanafatra anah talohan'ny nandehanany iny hoe manan-jo feno afaka ny hibaiko anao aho a! Satria ianao mpiasa ato aminay. Ary tadidio koa fa mbola anananay vola ianao. Eny e! Fantatro ary tena fantatro nge zany mademoiselle e! Fa mba nalahelo kely an-jandriko fotsiny aho teo iny dia izay no nahatonga hitanao somary variana teo iny. Hum! Tampoka loatra ange mademoiselle no nahalasa any e! Tena lozany ity zoky mahantra e! Zao re ry a! Tsy misy ivakiako loha mihitsy ze filazanao azy any e! Vie privée anao zany sady fiainanao rery ihany fa tsy misy idiranay mihitsy a! Hiasa no andehananao aty aminay fa tsy hitantara fahoriana sy fasahiranana akory. Sady en plus ataovy ao an-tsainao lalandava aloha amin'izao fa enao mbola anananay vola. Eny ry mademoiselle, fantatro izany nefa mba ok izay mademoiselle izany teny ataonao amiko izany fa tena mankarary fo loatra. Fiainana daholo izany ry anona a! Aa! Tsy manana fotoana lava be ho laniana aminao eto aho fa zao. Diovy daholo aloha ireo tokotany ireo dia karakarao tsara ataovy misy endriny tsara ireo zaridaina ireo. Izy rehetra rehetra mihitsy a! Sao manko ka hanala baraka ana amin'ny namako sy ny olon-tiako sy ze olona ho avy ho tonga hanotrona ny anniversaire-ko rahampitso eo hoe zay mba ohatran'izao ihany nefa ny tanàna tsy milamina. Eny ary e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy hataoko daholo ireo Dia ka. izao koa an! Eny mademoiselle. Manafatra dia meloa aho. Sao ianao dia andeha hitsetsotsetsoka hiditra ao amin'ny grande salle ao rahampitso ka Hanala baraka ao a! Olona manan-kaja sy ankizy manan-katao be daholo no ho avy ao. Fa na izany aza, tsy tokony ho izao fitafinao izao no hanaovanao miasa rahampitso fa mba soloina madidio fa manjary mana mamenatra anà amin'ireo namako ireo izany e! Hoe ohatran'izao ny loton'ny mpiasanay. Mafy amiko loatra izany teny izany. Nefa atao ahoana moa e? Tsy manana aho. Henonao ve izany ry Hery a! Ary farany an! Rehefa amin'io fotoana rahampitso io, rehefa antsoina ihany ianao vao manantona anay ao, rehefa ohatra hoe misy zavatra ilaina anao na ohatr'izany. Ao izay? Eny tompoko, mazava izay. Hay! Ataovy amin'izay ary le asa noteneniko teo. Zay fa lasa a! Neny a! Zandry a! Tena alaivo manaraka anareo aho fa mafy loatra izao zavatra hoentiko izao. Ataon'ny olona tsinontsinona rehefa tsy manana. Tena mijaly aho e! Ary mba lasa aiza hoa Fetra e? Hiveky ry Hasina ho avy eo raha tsy rehefa maizina indray ny andro a! Nefa tokony mba hifanampy amintsika sy Neny eto izao izy amin'ny fandaminana an'ity efitra lehibe ity. Hitako. Le seza any ambony mbola ho taomina midina aty ambany dôly. Aleo ki fa ataontsika roa zao aloha ze vitantsika de ze tsy vitantsika tohizana rapitso a! Sa ahoana? Asaintsika atao amin'ny hery vao maraina ireo seza ao ambony ao ireo. Eny tokoa, tena mety izay. Fa hozy izy ve neny hoe mety ho vita vetivety ny mampidina an'ireo ato ambany ato? Vetivety ki ireo a! Tahaka izay koa mbola tsy navela hody aloha le hery teo fa nasaina namita an'ireo aloha. Tsika koa diso kely e! Hita hoa ry neniko. Tena tokony ho izay mihitsy no izy e! Fa hono hoa? Amin'ny firy no hahatongavan'ny naman-dry aty e? Amin'ny sivy ry zareo no nasaiko hoe ho tonga aty ka! Hay ve e! Vita tsara daholo kosa izany ny retraretra amin'izany ka! Satria ilay fotoana angalantsika sy ndry an'ilay gateau izao amin'ny enina, dia fetra aloha no asiantsika miandry ny fahatongavan'ny ireto. Fa firy marina moa ry neny ilay nikaomandintsika any? Anankiray lehibe ihany ka! Ilay misy ny anaran-dry fa ilay kelikely no amboarintsika ato an-trano ihany e! Hay marina moa! Fa Luc ary Neny mba ho entiko aty koa an! Ko maninona moa izany ry Hasina a! Inona ny olana? Olon-tian-dry nge iny e! Fa raha teo fotsiny Bruno rain-dry dia mety nanahirana ko e! Izy efa hain-dry ihany fa olona sarotindrotiny iny ihany e! Tsy maninona izany aza dadako. Ry zareo aza tamin'izay efa tafaresaka tamin'i Luc tamin'ilay izy nanatitra anà tamin'ny tomobila teo am-bavahady iny ko! Eny e! Fa indraindray fotsiny hoa mety hisy olana kely. Ary iny kay Fetra fa tonga a! Humm. Fa ahoana marina e? Inona no tena ilainareo anah e? Ao lesy ry Fetra mba ampio zay sy neny mba handamina an'ity efitrano ity a! Hitako. Zay sy neny ve mba handamina an'ireto eto dia elah mba mitaona an'le seza ary ambony ary ampidinina aty ambany. Dia ty e! Fa tsy azo atao rahampitso maraina koa ve izany izany zavatra izany e? Izaho io ange mbola andeha hiverina fa haka zavatra fotsiny aho dia andeha hiverina e! Ssss! Ny fiara aza najanoko ary ivelan'ny vavahady ary fa tsy nampidiriko aty intsony. Ô ry Fetra a! Andro efa amin'ny valo alina ange izao e! Mbola andeha hivoaka aiza indray ianao? Manararaotra ny ditranao mihitsy mantsy ianao rehefa tsy eo ny rainao a! Eo aza ve dada ry neny mbola sahy mody alina ohatr'izao ka vao maika moa izy tsy eo? Nareo reto koa dia tena be menomenona ray trano. Efa hoe vetivety fotsiny nge za dia miverina fa tsy ela akory e! Hiaraka amin'ny akama kely vetivety fotsiny aho. Aa! Aleo aloha za ka le zavatra vetivety any ambony dia andeha aloha fa alao rangaha rahampitso ireo alamina. Dia efa tena leo an'ity tranao ity mihitsy ary Fetra a! Marina moa o! Shh! Aleo ry neny izy hanao ze ataony ihany fa Efa tsy zazakely intsony iny fa efa olon-dehibe ah! Fa aleo aloha za hiantso an'i Luc vetivety ry neny ka! Zay kosa fa misaonina ka! Amin'ny firy ary izao? Ho afa-baraka amin'ny hasina eo aho marina raha taraiky eto indray a! Hay kosa vao amin'ny valo sasany ka. Aleo mba tonga aloha dia amin'izay mba afaka manampinampy an'zareo amin'ny raharaha izay tokony hatao e. Ohatry, fa tsy sariaka ve iny ampita iny? Ary tena mihaingo be mihitsy anie izy izany e! Hum, ndeha hamonjy an'ilay lanonam-pianakavian-dry zareo manan-katao tokoa ve moa tsy hihaingo e? Fa izy aloha dia tsara a! Na toetra, na bika, eny e, na bika aman'endrika e! Tena ohatran'ny te hiantso sy hiara-dalana amin'ny andeha ho any aho izany a! Nefa toa ohatran'ny, hum, menatra ka! Fa ohatran'ny misy bandy mitady hanao fihetsika hafahafa anie eo aorianan'io izany e! Ndraso fa arahako maso tsara. Ary misy lehilahy misalobona akanjo be nge manaraka ny diako avy ao aoriana ao izany e! Aleo somary hafainganiko kely aloha ny diako fa ohatran'ny ho hafahafa ity izy. Ary aleo tsy mierikerika mihitsy aloha fa handeha mafimafy fotsiny. Oay! Vonjeo e! Vonjeo re olona a! Vonjeo fa lasan'iny olona iny ny poketrako e! Oadray! Tena bandy mpanao sinto-mahery kay le tao aorianan'ny sariaka teo aa! Aleo rangahy tonga dia enjehako avy hatrany ah! Miseho azy mandeha ho aiza ialahy e? Ny olona ve dia mitsemboka sy misasatra dia elah hitavandra ny hazo eo fotsiny? Tsy hamelako elah. Andriamanitra ô! Fa Fa tsy hery ve iny lasa nanenjika azy iny? Tena izy mihitsy iny. Iny fa toa tratrany ihany ilay olona sady nidarohany mafy. Aleo za hanatona azy eny ka. Miseho azy ho mafy sy henjana lah fa tsy fantatr'ialahy marina tokoa hoe iza izany hery izany a! Ity sariaka fa manatona ka. Aleo aloha dia omeko azy ny poketrany. Oay! Hery! Ie? Tena misaotra betsaka an'lah letsy a! Tena very aho, very aho raha tsy nisy an'lah. Ato daholo ny mombamomba rehetra rehetra e! Hay! Tsisy isaorana ankiny amin'izany e! Mbola tsy mahavaly ny soa rehetra nataon-dry tamiko aza izany ko! Aa! Aza miteny an'izany intsony lesy a! Avelao izany hivalona any fa manjary mamono zavatra be dia be indray. Tena marina akia izany a! Fa mba vetivety kosa lesy ny nangalan'lah an'ilay poketrako teo a! Fa ahoana no nanaovan'lah azy? Za akia tamin'ny mbola kely efa mba nianatra fiarovan-tena ihany a! Hay e! Fa taty aoriana no somary tsy dia nahatohy intsony ny fahasahiranana ko! An, tsara be izany e! Fa hono tokoa a! Eh? Ahoana izany ity akanjon'lah lasa maloto be ity nefa tsika izao hamonjy fety eo? Eh! Fety natao ho an'ny manana akia izany fa tsy natao ho anay mahantra a! Hery a! Fa maninona ialahy no miteny an'izany e? Tsy misy an'izany! Eny e! Tsy misy an'izany izy amin-dry fa amin'ny sasany izy misy. Raha sy akanjoko naloto indray aa! Aza matahotra ny amin'izany ry fa mbola haloto lavitra noho io aza io rehefa tonga any e! Hery a! Aza miteny an'izany moa lesy fa malahelo be ny foko ka! Ka zavatra misy ange akia no tantaraiko amin-dry e! An! Ary ndana amin'izay ndry miditra ao fa sao dia ho tara ka! Fa mandroaka anah nga i Hery izany? An! Tsy tian'i Hery izany ny miresaka amiko. Tsy izany ry Sariaka a! Fa ahoana indray? Efa noteneniko anao teo fa tsy fety natokana ho anah ny ao e! Tsy hoe mandroaka an-dry izany aho fa satriko aza hiresadresaka sy hifampitafatafa amin-dry eto foana. Andao moa ry Hery a! Eny ary e! Ho avy aho. Za ange tamin'ny maraina efa avy nampanaovina zavatra be dia be tao e! Fa misy zavatra ho avy indray manko hono eo rehefa avy eo dia ampiandrasana aty ivelany aty aho. Avy nisotro dite tetsy andrefana tetsy aho no nahatazana an-dry teo le saika nisy nanao sinto-mahery iny e! Hay e! Eny ary e! Andeha aloha izany fa ity misy vola kely mba ho valin-kasasaran'lah tamin'ilay teo. Hum! Ok izao kia fa misaotra a! Fanampiana no nataoko an-dry teo fa tsy asa akory dia hoe hila vola. Raiso moa ry Hery a! Ity moa lesy raiso a! Malahelo aho raha tsy raisin'lah ange ity e! Eny e! Misaotra betsaka ihany ary e! Dia aza milaza n'inon'inona amin-dry zareo ao anatiny ao mihitsy ndry amin'ny zavatra nitranga teo a! Eny e! Ao fa tsy hiteny aho. Mazotoa ndry ary! Manganohano kely ery ny mason'i Hery niresaka amiko. Mampalahelo ahy izy. Hum, tonga aty fa aleo aloha hampaneno sonnerie e! Ô ry Hery a! Eny madama. Rehefa voataonana daholo ireo charbon amin'ny gony rehetra rehetra ireo a! Dia alamino daholo ny efitrano rehetra rehetra ao avaratra ao fa ohatran'ny tena mbola ho betsaka anie ny zavatra mbola ho ampidirina ato amintsika ato androany e! Eny ary madama a! Ao fa ho ezahako daholo mihitsy ny hamita an'izay rehetra rehetra izay ka! Eny ary e! Dia ataovy haingankaingana fa manjary sao dia tsy vitanao eo. Izay aloha fa lasa aho e! Eny tompoko! Eh! Fitiavan-tena re izao! Mba rahoviana re vao mba hifarana izao fijaliako izao e! Dia izao foana izany no iainako. Tena mafy ity fa zany hoe tsy maintsy zakaina e! Afaka ny ho aiza moa fa ananan'olona vola e! Eny ary e! Misaotra betsaka antsika rehetra namana sy sakaiza tonga nanotrona sy tsy nanadino anah amin'izao tsingerin-taona nahaterahako izao an! Misaotra beta be anareo ry reto ah! Ka ataoko fa efa reto daholo tsika izao! Izay hoe nahazo fanasana avy aty amiko izany ka dia hanomboka ny fety amin'izay ary tsika e! Eo ry Fetra mba alefaso amin'izay ary ilay hira mba hanafanantsika ny lanonana eto a! O ry Bavy a! Ahoana? Mba mankanesa aty vetivety anie ndry e! Ahoana lesy? Maninona hoa raha mba ampindry kely le toaka fa ohatran'ny tena tsy ampy mihitsy reto e! Ny endry fetra koa izany dia efa loha toaka loatra ka! Ka lasa ny jus indray nge be dia be noho le toaka nefa ny bandy akama ato be dia be no misotro e! Ry fetra koa izany Humm ndraso. Io moa rangaha fa tsy. Ty misy vola ary dia ndana vidio any izany fa tsy haiko ka! Na ndana le hery irahana vetivety. Aa sur sur mihitsy ry bavy a! Aa aleo za ihany ny andeha hividy anazy ka! Olona bandy amin'ny droa roa ireny ve tsy hanaretana any indray? Ka ndana haingana ary dia miverena haingana elah fa tsy lozana ela be any indray a! Sur bavy a! Raima fotsiny e! Tena variana mihitsy anie ry Sariaka izany e! Ndraso aloha tairiko mihitsy. E! Oay! Variana be nge ny namako izany e! Aa, tsy variana izany aho za ko! Hitako! Sady ohatran'ny malomalok'endrika izany. Sy ndry koa izany e! Fa maninona ndry e? Efa hoe tsy maninona izany hoa za fa hono hoa. Hum! Ary mba aiza akia Hery toa tsy mba tazako ato? Fa ina akia mampime an-dry? Iny koa ve akia dia mba mendrika ny hiaraka amintsika ato a! Andray akia fa maninona kosa akia a! Aa! Tsy makato izany akia iny a! Sady mbola miasa koa anie iny e! Aa! Sady tsy ao anaty programa koa nge akia iny e! Eny e! Ndry ihany moa io ko! Fetin-dry ity dia izay tian-dry ihany io e! Ie! Fa avelao any akia izany resaka izany ka! Andao akia tsika aloha handihy a! Ie, fa za nefa akia tsy mahay mandihy a! Andao moa akia fa io indray izay ilay saro-kenatra a! Eny ary e! Fa ndraso aloha ho any amin'ny toilette vetivety aho dia avy eo za miverina eo a! Haingana ary ndry e! Aleo aloha za hivoaka kely any ivelany any mihitsy ka! Sady hijery an'izany hery miasa aty ivelany aty izany aho. Andray! Fa tsy izy ve iny no mitaona charbon amin'ny gony iny? Andray kosa izao ve mba toe-tsain'i ry Hasina e? Ry zareo mifety sy mikorana fa ny sasany kosa be saina ihany. Tena mahaontsa fo ery mijery azy. Jereo moa ny akanjony raha tsy tena lasa mainty be daholo. Ny endriny amin'izany efa mila tsy ho fantatra intsony. Humm, izao angamba izany no nahatonga azy niteny an'ilay hoe aza manahy an'izay loto kely amin'ny akanjoko io ndry fa mbola haloto lavitra noho io aza io avy eo. Andraso hoe antsoiko moramora avy eto. Hery a! Hery! Hery! Iza koa ary izany miantso azy izany e? Aa! Sariaka kay! Hery! Sady manofahofa tanana aty amiko ne izy izany e! Ndraso hoe hanatonako eny mihitsy e! Aa! Fa misy inona ary? Fa maninona lesy ialahy ry Hery no tsy mba navelan'i Hasina hiaraka aminy ao? Ka ireny efa notantaraiko taminao ireny nge e! Mahantra, maloto, mpiasa tsy mendrika ny hiara-hifety aminy e! Andray! Za aza anie akia ato na rehefa misakafo atoandro aza dia tsy mba miray latabatra amin-dry zareo izany ato e! Za tsy maintsy mitokana foana. Ka tsy tiako izany toe-tsain-dry zareo izany. Andao lesy ry Hery hiditra ao fa za no miteny aminy ah. Humm! Aza misintona ohatran'izao ndry ka, aza sotosotomina ohatran'izao fa tsy Humm! Sady tena tsy mendrika nokitihanao izany mihitsy aho ka! Sady za ange mbola miasa e! Mandehana miverina any amin'ny fety fa avelao aho eto fa tsy maninona izany e! Sariaka a! Ahoana ry Hery? Ndana amin'izay hoa aloha ndry miverina fa aleo za aloha hamita an'ireto asako ireto ka! Sady za efa tsy nasain-dry zareo dia hum manahirana be izany ka! Eh! Fa ahoana lty izao ataonao izao Rahery a? Fa angaha moa elah ty tsy miasa ry loza lah mampiresaka sipa fotsiny a? Sady amin'izay aty ambadimbadika aty tena misy zavatra tena tsy milamina mihitsy ataon'lah ty a! Ny asa ataon'lah mbola tsy misasaka nefa elah mbola loza lah mampiresaka sipa ato. Lasa elah miala teo! Eny ary e! Zay kia, zay! Ianao kosa dia mba masiaka loatra ry Fetra ka. Olona mba sendra tafaresaka fotsiny izay. Ka inona kosa ary ny itiavan-dry an'ireny bandy ireny e? Bandy tsisy atokona ireny, sady en plus mbola mpiasa anay. Tsy le ndry ve ki mba tsika sy ndry mba miaraka? Sady tsika anie mifanentana tsara e! Sady za manam-pahaizana, ndry koa manam-pahaizana. Hery ve ki de bandy tsy anintsianinona sady tsy kitay no tsy vary maina no tsinontsinona e! Aza mba atao an'izany kosa lesy izy fa mampalahelo ah! Tsy fidiny ho azy ange no ohatran'ireny e! Izy aza efa mba mijaly. Ndry koa zany ry sariaka dia tsy azoko mihitsy ny mahatonga ndry miharoharo anazy aa! Andao tsika hiditra amin'izay dia andao tsika hanao fety fa avelao lino ho any ka! Sady mba ataoko partenaire fixe anie ndry e! Ndana lesy loha raha tonga dia handeha fa za mbola ho any amin'ny toilette vetivety ah. Eny ary dia miandry an-dry izany za a! Hum, olona hafahafa saina. Tena andeha hiteny amin'i Hasina aho rehefa avy eo dia aleoko mandeha mody ka. Tsy mety amiko mihitsy ity androany ity. Na mijery an'i Hery miasa be eto aza anefa izahay hanao fety be ao anatiny ao, tsy mety amiko izany ka. Tapa-bolana sisa dia ho voaefako ny volan'ingahy Bruno mianakavy. Kely sisa dia ho afaka amin'ity fangejana ato amin'ity tanàna ity aho. Aa, aleo aloha hiditra fa hiatrika an'ity tontolo andro vaovao ity indray e! Audrey, Fa angaha moa izany Tojo izao vao handeha hiasa fa efa amin'ny firy izao e? Mbola tsy tara ange ary mademoiselle e! Toa tonga amin'ny ora ohatry ny fahatongavako isan'andro ihany aho ko! Fa ny mason'ity ve poaka e? Amin'ny firy io? Tsy efa amin'ny fito sy fefany izao? Ty dia manararaotra mihitsy rehefa tsy eo dadanay ka! Ndraso aloha fa mbola ho alazako aminy ity rehefa tonga izy. Ho hitan'ity tsara eo izany. Ka mba androany kosa ange ary mademoiselle no mba somary taraiky kely fa tsy hoe isan'andro e! Tsy fantatro izany e! Ataovy ihany anie amin'ny manaraka e! Manjary maty antoka fotsiny mantsy izay satria ianao mbola nananay vola. Mba ok izay re ry mademoiselle a! Aza miteny an'izany resaka izany amiko intsony ianao e! Ajanoko koa e! Sady tsy manana fotoana lava be ho laniana aminao aho, sady tsy te hiresaka aminao koa. Ny olon-tiako koa izay any efa sasa-miandry ahy. Hum, izay fa lasa aho! Hidio vavahady io! Eny mademoiselle. Lasalasa any koa rangaha. Ohatran'ny hoe misy ivakiako loha an'ze olon-tiany any sy ny sisany any. Aa, aleo aho ndeha hiasa fa ho voagidragidra fanindroany eto indray raha mbola ho taraiky eto. Neny a! Ahoana? Fa rahoviana ihany aho izany Dada vao tonga e? Raha ny nambarany aloha dia hoe afaka iray volana sy tapany eo e! Maromaro mantsy hono ny zavatra ataony amiko. Izany ve? Fa tairo aloha Neny mba omeo vola kely an'ireny fa tena misy ilaivako vola izay Oh a! ry Fetra a! Fa mbola vola inona indray e! Fa dia efa maninona loatra ary ianao ity e! Any moa e! Ataoko fa samy mba omeko ihany nareo sy Hasina fa ny anao efa tena tsy laitrako mihitsy ka! Marina mafy raha atambatra ny vola alainao aty amiko anatin'ny iray volana efa hisy trois millions a! Eo moa ry Neny fa tena mba misy ilaivako vola anie e! Tairo rangahy fa rehefa miasa dia za indray no mamelona anao a! Fa ohatrinona indray anefa izany vola ilainao izany e! Raha izao fanomezana vola lava anao izao angamba no fantatry ny rainao dia asa fotsiny an! Mampianda-janaka loatra amin'ny vola hozy izy angambany. Aiza kosa e! Fa nareo izany miary dia miary ho an'iza ary e? Raha tsy ho an'ilay zanakareo ihany sa ho an'iza ary? Eny e! Fa tsy tokony hizatra loatra an'izany nareo. Eny e, fa aiza moa ry Neny fa aza asiana resaka lava be fa misy zavatra ilaiko vola ange hoa e! Fa ohatrinona indray nefa izany e? 400 mille fotsiny ange fa tsy hoe be dia be ilay izy e! Jereo moa izany izy an! Endraso eo ary aho e! Hum! Iny fa mibotsaka ihany Rapaofy. Efa saika kivy ihany hoe tsy hirevy hiaraka amin'ny akama indray izany androany. Hum! Iny dia mba atsaharo re ry Fetra ny fangatahana vola aty amiko fa tena leo aho a! Merci Neny a! Fa hono hoa, Hery angaha mbola tsy tonga? Tokony efa ho ao izy a! Nana aloha jereo vetivety any ambany any e! Fa ataonao inona izy? Aa tsy izany fa saika ampanasaiko ny moto-ko izy e! Ho entiko rahariva manko le moto fa ohatran'ny efa malotoloto le rio-ko. Hay! Aha. Ndana ary dia asaivo mandeha aty izy rehefa vita ny zavatra ampanaovanao azy e! Misy zavatra ampanaovako azy mantsy. Zay aloha fa lasa vetivety e ray e! Ok. Olo ty Rahery a! Olo ty Rahery a! Eny tompoko! Mandehana aty aloha ialahy fa misy zavatra ampanaovako an'lah vetivety e! Ho avy e! Ein. Ahoana izay ramose kely? Ka zao lisy a! Io aloha mba sasao vetivety indray moto-ko io fa misy ilaivako moto zay rehefa hariva. Ohatran'ny efa malotoloto manko lery io. Dia zao a! Rehefa vita Allah zay dia miakara any amin'ny Rabôfy elah fa misy zavatra ampanaovany Allah hono. Eny lah zay e! Eny ary e! Fa zao dia zao ve nefa izany e? Zao dia zao fa inona ihany nefa mbola endrasa Allah e! Tonga dia miaraka amin'ny vava. Eny ary, eny ary, ao fa ho atao tompoko. Mba aiza koa ary izy mianadahy e? Andro efa ho amin'ny 8 alina izao mbola tsy miditra ny trano ihany. Sa ve mety hoe tafaraka nandalana any e? Nefa amin'ny fomba ahoana moa? Tena ohatr'izao mihitsy ny anah ilay tsy tiako amin'ireny a! Manararaotra rehefa tsy eo ny rainy. Mampivadika atidoha mihitsy marina a! Ody ry Neny a! Odry! Fa tsy feo an'i Hasina ve izany ry Lanto a? Andraso aloha jereko. I Hasina, fa inona ity ataon-dry e? Fa manomboka oviana ndry no misotro toaka an? Valio aho! Calme aloha nareo ry Neny fa tsy. Ô ry Hasina a! Tsisy mamy izany io e! Mba niaraka kely tamin'i Luc aho dia misotrosotro izay dia avy eo izay tonga dia nateriny nody e! Andriamanitro ô! Fa dia efa azony inona loatra re ianao ity ry Hasina e! Vehivavy ange ianao sady en plus mbola mamy sady mody alina! Tena lasa maditra mihitsy nareo a! Shh! Aleo aloha rangahy izay hiditra dia hamonjy an'ny tena efitranonay fa nareo zany koa ohatran'ny be menomenona be! Le olona mbola tsy tafiditra amin'ny varavarana akory. Tena ataony fetra ve aza akia fa tsy hita ze hanaovana azy dia ty ndry indray mbola manao hadalana a! Mba eritrereto ihany ry ankizy fa ho faty tampoka amin'ny ditranareo anie za raha zao no mitohy e! Marina e! Calme hoa nareo fa tsy misy maninona izany eo a! Aleo rangahy aloha za to dia hatory any amin'ny chambre-ko any fa reraka koa rangahy zay a! Lohan'olona koa zany marary. Ndana mihitsy e! Rehefa misava io toaka nosotroin-dry io rahampitso dia mila miresaka tsara tsika. Shh! Tena mafy izao raha ditran-janaka marina an! Vehivavy moa manao ohatr'izao ko! Tsy lahy tsy vavy fa dia samy manao ny ataony doly. Allô? Salama tompoko ô! Ie, izy indrindra fa iza kay io azafady? Dokotera? Maninona tsara a! Accidenté hoe zanako? Andriamanitra ô fa inona koa re ity loza ity e! Fa hopitaly aiza no misy anareo e? Eny ary e! Ao fa ho avy! Andriamanitra ô! Fa inona re ity mahazo anay ity ry lanitra ô! Ny zanaka vavy mamo ato an-trano, ny zanaka lahy any amin'ny hopitaly! Dia inona no ataoko e? Bruno tsy eto an-toerana! Andriamanitra ô! Tena nanenenako tongotra aman-tanana ny nanome vola an'ireo zanako ireo e! Fa misy inona Rabofy a? Oh, mbola tsy matory foana nareo e! Notsy! Ary fa inona koa ary no mampitomany anareo eto e? Za ange tsy maty fa ty mijoro manoloana anareo ty e! Ka nisy niantso tamin'ny téléphone teo fa accidenté hono Fetra e! Any amin'ny hôpitaly izy izao. Maninona tsara? Zany e! Accidenté dia inona zany no atao amin'izany ry Tsy haiko neny e! a? Tsy haiko. Tena mila ho lasa adala aho zany. Vokatry ny ditranareo daholo izao zakaiko izao e! Maditra loatra nareo rankizy a! Tsy maintsy andeha any amin'ny hopitaly izao dia izao aho izany. Ianao mijanona eo. Tsy mandeha any fa misy fofona toaka e! Ahoana moa izany no hamelako anao handeha irery any amin'izao andro efa alina be izao ry Neny a? Sa ve antsoina ary Rabainina e? Fa ianao ve efa adala e! Dadana lavitra be any no helingelenao amin'izany? Sady tsy te hiteny an'azy an'izany aho amin'izao andro alina izao e! Aleo aho handeha. Ndana koa ariko dia mitandrema tsara nareo mitondra an'io tomobile io amin'izao andro alina izao sao dia hoe hoe nareo indray no hidi-doza any sady calme hoa nareo fa fetra hoe tsy maninona izany ko. Raha maty aho dia noho ny ditranareo ihany izany. Mbola ho reny ndry anarina any dia ho tsapan-dry izany e! Ho tsapan-dry izany fon-dreny izany. Tena mampivadika ny lohako mihitsy ny fitotototona amin'ity andro alina ity izany. Enga anie mba tsy hanino ny fetra. Mbola tsy haiko izao ny hahazo an'i Bruno raha maheno an'izao zavatra izao. Eny e, eo ndry fa aleo aloha za handeha. Efa kely sisa dia ho tapitra hatreto ity asa feno fangejana iainako ity a! Tsy misy mahavita intsony eo fa hein, aleo miverina manao ny asako taloha e. Humm, ary aleo aloha hiditra fa mino aho fa efa be dia be indray izay ny asa miandry ato. Ohatray, ary toa ohatran'ny mangina be nge ny ato an-tanàna ato izany e. Toa ohatran'ny mihidy daholo ny varavarankely, hein, na ny varavarambe koa aza. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy izao a! Andraso hoe fa ohatran'ny misy taratasy misy soratra izy. An, ie, aleo eo vakiana. Izao ry Hery a! Tonga dia manao ny asa fanaonao isan'andro ianao rehefa tonga ato fa Zay tsy misy ato antrano fa aty amin'ny hopitaly fa accident teo omaly hariva Fetra de niditra hopitaly hein! De tsy mody zay raha tsy amin'ny hariva fa io misy vola arivo ariary ataonao sakafo atoandro zay. Andriamanitro o! Fa loza inona koa ary zany e! Tena mba henjana indray zany a! Aa! Fa aleo aloha za hiasa amin'izay na izany aza e! Sady amin'izay tena nidin-jareo daholo mihitsy ny trano a! Tsy misy na dia mba hevitra iray mivoha mihitsy aza mba hum! Tena mba tsy fahatokisan'olona koa izany ka! Fa misy olona aloha izany fa aleo jerena e! Manahoana i Hery? Ah, sariaka marina. Ie. Dia ahoana akia, inona ny vaovao? Ah, tsy misy vaovao lesy fa zao fotsiny ah. Hum. Saika handeha kely ho ato amin'ny hasina ato fa misy zavatra kely hanontaniako azy izay e. Izany ve? Hum. Fa angaha mbola tsy henon'dry ny vaovao e? Aoh, vaovao inona? Ka niditra hopitaly nge hono Fetra e! Izany hoe omaly alina fa accidenté. Ah? Ie! Tena vaovao ratsy izany a! Dia tsy misy eo izany ry zareo? An, tsisy ao mihitsy ry zareo. Za zao io vao tonga vao maraina io. Loza indray ilay An, dia izany. taratasy no hitako nipetraka teo dia izay no tenenin'ilay tao anaty taratasy. Maninona koa ry Hasina raha mba niantso ahy tamin'ny finday mba nampahafantatra an'izany tamiko e? Ka efa dodona sy maika be angamba ry zareo e! Dia tsy tao an-tsainy intsony no niantso an-dry. Hum, dia izay tokoa angaha. Fa hopitaly aiza hono no misy an'zareo amin'izao? Tena izay akia izao no tsy fantatro e! Tsy voalaza tao anatin'ilay taratasy mantsy izay. Izany ve? Hum. An ka aleo aloha aho handeha ho any sady mba hamangy e. Dia angamba antsoiko amin'ny telefaonina izy. Ok ary e, mety izany ka. Dia mampamangy ihany e. Eny lesy a. Izay ry loha fa lasa aho e. Velomy i Hery. Mazotoa. Eny ary e. Velomy Sariaka a. Tena isak'izay miresaka amin'ity sariaka ity aho dia ohatran'ny hoe misy zavatra mitselatra be foana izany ato am-poko ato a! Fa maninona ary e? Eny e, tsy afenina aloha fa ohatran'ny babony tanteraka mihitsy ny foko e! Nefa inona moa no ataoko eo? Dia za zao ve? Humm. Aleo rangahy miasa fa tsy hanonofy zavatra tsy hisy eto fotsiny a. Neny ô, mba omeo rano kely anie azafady e. Sao mihitsy ny arak'izy no tsy tiako amin'ilay misetrasetra izao a! Raha nisy kely ange ry Fetra dia efa tena nihainao no nanaraka e! Ok izay moa ry Neny a! Efa zao ve ny mahazo azy dia mbola latsainareo ihany izy e! Ka mba fitenenako azy ange izany e! Sady mba fitsinjovako ny amin'ny manaraka koa. Eny e! Fa tsy afaka ny hanao inon'inona intsony nge za ry Neny na manaraka aza e! Ny tongotro ilany efa malemy, tsy maintsy mitondra tehina aho zao fa tapaka tanteraka ny ilany. Humm! Rehefa tsy naninon'inona fotsiny aloha lesy ialahy dia izay no tena hoe isaorana an'Andriamanitra a! Tena nanenina nanenina ny tongo- tena nanenina tongotra aman-tanana za e! Revy, ditra, karazan-javatra efa natao ka nahatonga ohatr'izao. Ok'izay anaka Tena a! fay ary zareo a! Fay tanteraka. Ok'izay hoa! Inona intsony moa izany sisa ny amiko e! Nanenina sy nanaraka ny teninao ry Neny a! Sendra an'izay namana mpamarina akaty a! Izao namana mba hiaterana Namana mba niaterana sy nandaniana vola hatramin'izay tsy hita hoe aiza na aiza fa nareo nataoko tsinontsinona indray tena nanavotra anah. Ok zay ry Fetra a! Hanatra ho an'ny sisa izao e! Oay! Tena misy mandondona izany ry Hasina fa ndana jereo kely vetivety a! Mirasa ry e! Oay! Sariaka marina! Manahoana daholo ky nareo a! Manahoana Sariaka? Ie, ka nanahoana izao ny salama? Io akia a! Io mbola reraka io izy e! Manahoana izay ialahy ry Fetra a! Izao akia mbola reraka be a! Izao ny alehany rehefa be mokon-doha sy tsy azo tenenina e! Mitondra fahavoazana kiniditra fa tsy mba mitondra zavatra soa sy tsara. Izao ny vokatry ny fisetrasetrana. Mahereza lesy a! Misaotra akia. Fetra a! Matoria aloha ianao fa ianao ange hoa tsy mahazo mihetsiketsika be sy manao reraka hozy ny dokotera e! Eny tokoa a! Maka ilay soloaina a! Sady tena mbola hitako reraka be mihitsy ialahy izany. Eny ary e, aleo aloha za hatory kely ary e. Dia misaotra betsaka tamin'ny tsy fanadinoana akia ry Sariaka a. Humm, dia tsy misy isaorana lesy ny amin'izany a. Izao akia ry Sariaka no mahazo rehefa sendra ny naman-dratsy a. Mitotototo tsy mandry andro tsy mandry alina. I Hasina koa aza anie akia tamin'ny alina tena mamy be ohatr'ireny inona ireny e. Ii, Marina raha tsy tena nivadika mihitsy ny lohako. Fa angaha koa kia dia lasa misotro an'ireny zava-pisotro misy alikaola ireny koa ty ndry ry Hasina a! Dia tsy hay tsony ry Sariaka a! Dia nanomboka oviana koa? Humm, tsy misy an'izany akia a! Neny koa mba te hampiresaka an-dry eo. Hita fa efa za mbola mandainga eo ihany ndry e! Marina raha tsy tena nahatezitra ahy mihitsy ny nihaino an-dry niredirehy tamin'ny alina izay a! Nendry neny koa izany dia faly ny hanala baraka anah eo fotsiny. Ka marina kosa ange akia izany e! Mba mila tenenina koa ndry mba tsy hahatongavan-dry amin'ny toe-javatra ohatra mahazo an'i Fetra izao. Hita fa za mihitsy akia a! Eny e! Ekeko hoe diso aho fa soaka aloha izany ka! Aok'izay aloha izany resaka izany fa. Na miresaka azy aza mahamenatra ko. Eny hoa fa mba inona tokoa aloha no nahatonga an-dry nisotro an'izany e? Ka niaraka tamin'i Luc akia za a! Zany ve? Hum, tandrema ihany akia a! Fa ahoana akia izany no nahafantaran-dry hoe ato no misy anay a? Nanontany an'ilay dokotera tao ambany tao aho dia izy no nanondro ny porte misy anareo e! Sady efa niantso an'i Hasina tamin'ny telefaonina koa anie za e! Ie, izy ry neny ilay niantso anah teo fa adinoko tokoa no niteny anareo a! Fa zay koa nge ky no tsy niantsoako an-dry mihitsy e! Hoe ny hadalan'ny sasany ohatran'izao ve no dia andrebirebena an-dry? Aiza kosa akia no dia hisy hoe andrebireby izany a! Ao fa dia misaotra betsaka akia nahafoy fotoana. Fa amin'ny oviana marina moa izany dada ry neny no tonga? Tsy afaka mody hono izy raha tsy vita mihitsy ny asa ataony any e! Afaka herinandro mahery eo hono izy izay vao tonga aty. Marina raha tsy hatairana ny azy vao naheno an'izao zavatra izao hoe miditra hopitaly Fetra a! Ko na za tsy eo amin'ny toerany kosa aza ve e! Efa nanapa-kevitra ny hody ihany izy vao naheno an'izao fa fa hozy izy hoe efa herinandro mahery kely eo ve hono sisa no hijanonany any dia Mbola haninona aty indray izy fa vola fotsiny no nalefany e! Hum! Tena hitako eto ery izao ny fahorian-tsaina mahazo an'i dadany alavitra any mandinika an'izany. Nga hita re anaka a! Tena mety tsy mahatombo-tsiraka mihitsy ary izy izao any lavitra any ko! Ka mba efa niteny azy mihitsy ange za hoe ampitonitoniho aho saina sy ny fo aloha fa tsy maninona izy e! Tena marina mihitsy izany. Fa sady koa akia ry Hasina saika mba hitondra kely an-dry fa misy dia aleha kely izay ah. Dia kay moa ndry aza aty mbola tsy afaka fa tavela aty koa. Tsy maninona re fa za mbola ato ah. Ndana raha handeha nareo sady mba mandalova kely any an-trano any e, manara-maso izay ataon'i leiry ao. Ndao ary kia fa tsy maninona, sady za koa manana resaka kely tiako atao amin-dry izay. An! Fa resaka momba ny inona akia izany a? Humm! Aleo aloha tsika handeha kia dia aleo any an-trano ny resaka. Ay! Ok ary e! Izay aloha ry neny Hasina fa handeha kely izahay a! Eny ary e! Ndao ary e! Hay tonga nareo ô! K'efa hitanao f'efa tonga izao ko mbola inona ihany ny anontanintaniana eo tonga izay. Ndao akia tsika hiditra amin'izay ry sariaka fa mbola maika a! Hay, ndao ary kia a! Fa inona mihitsy ary no tena ao anatin'ny sain'ity tovovavy ity e? Isaky ny mahita ahy izy dia ohatran'ireny hoe rombotra sy kizitim-belona ireny foana. Hum, tena tsy azoko mihitsy ka. Ao aloha akia mipetrapetraha ry sariaka a! Ie, misaotra akia a! Fa inona amin'izay ilay resaka saika ataon-dry tamiko tany amin'ny hopitaly iny e? Ilay hozy ndry hoe aleo aloha ho any an-trano. Efa milamina tsara tsika izao. Hay ve e! Hum, mihaino an-dry aho. Tena aleoko mihitsy aloha akia aty fa tsy tiako hisaheno mihitsy ilay resaka a! Na neny aza tsy mbola tiako hoe hahafantatra an'izany mihitsy. Izany ve? Hum! Fa resaka momba ny inona aloha izany e? Tsy izany ho ankiry sariaka fa efa andro maromaro ange akia izay ohatry ny tsapako hafahafa izany foana ny vatako e! Izany ve akia? Ohatry ny hoe malemilemy izany aho indraindray dia marary ny an-dohako, dia lasa ohatry ny malakiomana izany koa aho indraindray, dia ny eritreritro akia hoe Sao dia akia za dia mba bevoka? Eehh, inona moa akia no mahasahiran-tsaina an-dry amin'izany raha misy izany a? Ndry ange efa manan'olon-tiana e! Fahasoavana ary izany ko! Ka ny mampatahotra anah ange akia dia izao e! Za mbola tsy feno taona akory! Za anie akia ka mbola vao 17 taona e! Mbola misy herintaona vao hoe feno 18 taona! Fanampin'izany koa, ataoko ahoana hozy izy ndry ny fianarako? Sady mbola tsy haiko izay hanaovan'i dadanay anah akia raha fantany izany a! Tena matahotra ange akia za ry sariaka e! Mba ampio akia za a! Inona no tokony hataoko? Hitan-dry, mba hoe amin'ny maha zokiko an-dry izany e! Ndry mba efa matotra ihany. Humm! Tena tsy hitako izay hambaran-dry amin'izany ry Hasina, fa hono ho'a? Humm! Efa nitenenin-dry tamin'ilay olon-tian-dry izany izany zava-misy izany? Humm! Mbola tena tsy niteny an'izany amin'i Luc mihitsy aloha akia izaho hatreto a! Oadray! Aleo tena ohatra hoe voaporofo mazava tsara vao hoe miteny an'azy aho hoe fantatra hoe bevohoka aho izany e! Eny e! Izao ary aloha akia. Humm! Aleo tsika hanantona an'ilay dokotera namako izay dia atao ny test dia hita eo hoe négatif na positif. Eny ary akia a! Androany ihany tsika no handeha ho any amin'izany ve sa ahoana? Ie, rehefa mivoaka any tsika dia tonga dia any. Eny ary akia a! Fa za aloha akia tena sûr fa ho faly be mihitsy izao Luc raha maheno an'izany a! Za ange akia tena tiany e! Zany a! Eny e! Fa tsy maninona akia na zany aza ny hoe ampifamatotra anay a! Fa aleo aloha akia za hiomana vetivety dia andeha tsika sy ndry a! Hum, ndao ary e! Miandry an-dry aho. Aleo aloha ity akanjo ambony ity fotsiny no soloina ka! Aleo ity no anaovana. Izay. Mety tsara kosa izao ka! Aleo asiana an'ilay collet kely ato dia amin'izay mba tsaratsara. Aiza moa ilay izy? Oay! Andriamanitra ô! Fa nankaiza daholo ny firavaka volamenako tato? Toa ity anankiray ity sisa. Fa lasa aiza? Aleo aloha anontaniako an'i Neny vetivety ka. Allô? Neny a! Neny hoa! Fa misy inona akia toa ohatran'ny taitaitra be izany ndry a? Fa saika hanontany an'i Neny fotsiny aho hoe nalain'i Neny tato angaha ilay firavako sasany tao anatin'ny tiroirako tao ireny? Firavaka? Ie! Aa tsy naka an'izany aho ka! Andriamanitro ô! Tena kaiza ary? Anankiray ange ny sisa no hitako ato ry Neny e! Jereo tsara ihany akia fa sao dia mba ao ihany izay a! Mety ndry ny diso pirina! Na koa hoe ndry le maika handeha omaly iny dia very tany e! Tsisy afa-tsy toerana iray ihany ry Neny no nifampirimako an'ireny a! Sady za koa aza ange efa tsy nanao an'ilay izy intsony efa ela izay e! Mba anontanio koa hoe Neny Fetra sao dia mba hoe noraisiny tato ilay izy? Izy aza akia ato mbola matory be ko! Sady tsy mitombina mihitsy koa izany e! Tsy possible mihitsy hoe Fetra na Dada no naka an'izany. Firavaka am-behivavy daholo ange ireny e! Sady ataony inona moa ireny? Jereo tsara ihany aloha ki ao a! Ao ihany izay! Tena tsy misy nge ato e! Ary sao ary dia mba io herihérinareo io no naka azy? Efa nisy fotoana ve io niditra tato amin'ny efitranoko tato amin'le za tsy ato ireny? Andraso tokoa e! Humm. Nisy fotoana marina izay sy izy niaraka nandamindamina ny efitranontsika rehetra tao an! Sady nanadino trano rehetra koa izy. Ry neny zany ange tena olona manaonao foana mihitsy e! Olona ohatran'ireny ve dia ho avela rery aty anaty trano aty? Ka zay anie hoa niaraka foana e! Fa tsy haiko izay fihetsika nataony nandritra an'izay fotoana fohy teo izay e! Antanio aloha izy e! Izy ve hilaza an'izany eo e! Mazava be izany fa izy no naka azy tato. Hatramin'izay nipetrahantsika tato izay a, mbola tsy nisy zavatra hoe very izany mihitsy tato an-trano tato. Aa, tapahako aloha ny antsy dia aleo hanontany an'izay aho. Mahita anà tsara ianao androany ry Hery. Vetivety fotsiny aloha akia ry Sariaka fa misy olana kely izay a! Fa misy inona akia? Andraso fa ho hitan-dry eo e! Hery a! Hery a! Avia ianao aty! Eh mademoiselle! Fa misy inona akia toa vinitra be ndry a! Nangalarin'le herin-doza tato daholo anie akia ny firavako e! An! Fa nangalariny ahoana e? Ahoana izay mademoiselle? Nataony ty aiza moa ny firavako volamena rehetra tao toa tsisy hita intsony fa iray sisa no najanon'ity tao! An! Kay! O ry Hasina a! Mba efa nisain-dry tsara ve ny zavatra ataon-dry vao mikasika olona ohatran'izao ndry? Le olona tsy mbola niteny na dia raim-bava aza fa tonga dia tamaina no asesin-dry eny aminy. Mangina koa aloha ndry e! Tsisy idiran-dry izany. Tena ratsy vehivavy ity tena efa nomeko ny sahaza azy koa. Zavatra tsy misy fantatro ve rangahy no tonga dia amelahany any tamaina ohatran'izao? Fa inona mbola hianana an'ity eo fa tsy ny fanontaniako no valiana e! Iem mbola misy indray mandeha hampisokatra an'io vavan'ity io. Ok zay a! Apetrao ty tananao ty. Ary toa mbola mianatra ny manohatra e! Ary mba hitany koa ny tana maloto be an'ity iny fa tsisy ilavako an'iny mikasikasika anah mandray anah eo koa. Tsy mety kosa akia izany ry Hasina a! Tsy mba ao anatin'ny maha mpinamana kosa izao fihetsika asehon-dry izao a! Mahazo mandeha koa ndry rehefa tsy mahazaka e! Tsy amin-dry manko ny toerana dia hain-dry miteny an'izany an! Andray! Dia sahan-dry milaza an'izany amiko? Aleo koa aho handeha e! Lasa any koa e! Sady efa haiko koa nge ny fifandraisan-dry amin'ilay hery io e! Izay no mahatonga an-dry miharoharo azy ohatran'io foana. Zh! Tena lasa sariaka marina. Fa inona mihitsy ary no tena ao an-tsain'ity vehivavy ity e? Hitan'ity tsara zao reny? Reny aza ny namako rehefa tsy mifanaraka amin'ny lohako tonga dia ivadihako. Ka vao maika fa ze tia io sady mahantra velona no tsisy atokona mbola mangalatra. Teneno ana haingana hoa zay nasian'ity an'izay fa hiantso an'i dada dia polisy no maka an'ity eo a! Ka zavatra tsy nataoko kosa ve no anendrikendrehanao ahy e? Tena tsy mba fantatro izany a! Sady humm tsy naka an'izany mihitsy aho. Mbola handainga ihany ity? Dia ny mbola za no manadihady an'ity eto a! Dia avoahy izay dia teneno ny marina haingana! Dia mbola tsy ny polisy no manadihady an'ity. Tena tsy naka an'izany aho mademoiselle a! Tena tsy mba fombako mihitsy izany mangalatra izany a! Na dia atao hoe tsy misy hohanina aza. Hum! Ndao ary fa hifankahita kely tsika. Tadidio fa ny mombamomba anao dia any amin'i Dada daholo. Ary aza mieritreritra ny hitsoaka zany an! Lasa ity mandeha any ambany any fa hidiako ity trano ity sao dia mbola hitombo eo indray ny zavatra ho angalarin'ity. Dia mbola miandry ny fanapahan-kevitra an'ity farany koa mandra-paharivan'ny andro. Rehefa mbola tsy hisokatra io vava io dia efa miomàna fa ny polisy izay no maka an'ity eto. Ny teniko aminao mademoiselle dia tsy miova na dia ho gadrainao aza aho. Tsy mba fombako mihitsy izany mangalatra izany na dia hoe mahantra ohatran'izao aza ny fiainako e. Eny e! Sambatra moa izay enjehina amin'ny fahamarinana ko. Humm! Lasa ity mandeha any fa tsy mody mba manetsi-keloka eo e! Izao dia izao ihany aho dia handeha hiantso an'i Dada. Ho hitan'ity tsara eo izany. Ny polisy nga misy anaovan'ity an'izao? Ary lasa amin'izay hoa ty mandeha any? Maharikoriko na ny mijery an'ity aza. Neny a! Mifona mifona ry Neny a! Fa misy inona ry Fetra a? Ary inona mampitomany anao? Neny a! Ahoana? Za ange no nangalatra ny firavaka an'i Hasina e! Ndry Tena akaiky o! mifona re a! Mbola noho ny ditrako sy ny revireviko ihany no nahatonga nanao an'izany. Fetra a! Tena tsy nampoiziko mihitsy izany an! Fa maninona ary ianao nanao an'izany e? Nefa anie mba niezaka nanome vola anao foana ihany aho rehefa mba mangataka amiko ianao e! Tena mifona ry Neny a! Efa tena fay tanteraka anie za ankehitriny e! Mamelà ny heloko ry Neny a! Tsy hamerina intsony aho. Dia nataonao aiza izany ilay firavaka izao ka? Namidiko ilay izy ry Neny a! Mifona aho. Antra ry Fetra! Fa dia naninona loatra re ianao no dia nahavita nanao an'izany e? Tsy tokony aty amiko ianao no mifona fa any amin'i Hasina zandrinao. Angamba koa izay tsy fantatra izay nanaovan'i Hasina an'i Hery ao an-trano ao a! Fa maninona ry Neny a? Ka nolazaiko izy hoe anontanio i Hery dia tonga dia tereo mihitsy hilaza ny marina e! Fa ny tao an-tsainay mantsy hoe izy no naka azy. Dia tena tsy haiko izay nanaovany azy tao e! Lohan'ny hasina foana ve no anontanianao? Tena mifona aminareo za e! Mifona fa diso. Eny e! Fa tsy te haheno anao hangalangalatra ohatr'izany intsony aho ry Fetra a! Ka ho aiza intsony moa ry Neny a! Aleo aloha za hampandre an'izany amin'ny Hasina aloha. Fa inona koa ary nahazo an'i Hasina toa ohatran'ny misosososo be izany izy lasa niditra ao an-tranony ao sady ohatran'ny hoe nifokofoko nitomany izany izy niditra teo. Fa inona ary no nahazo azy teo e? Sady ohatran'ny nitondra boatim-panafody izay izy. Nefa ohatran'ny tsy marary ange izy iny e! Raha atao hoe marary izy dia olona marary ve dia hahavita hamelaka ohatran'le teo ireny ka? Eny e, fa andraso hoe ho jereko dia jereko izay ho ataony eo fa ohatran'ny misy zavatra tsy mazava izany a! Sady ohatran'ny nitomany le teo iny izy ko! Tena tsy misy dikany amiko intsony ny fiainako e! Aleoko maty. Ilay olona mba tena tiako sy nandrin'ny foko. Nahavita namitaka sy nandao ahy. Tena leo ahy e. Tsy misy mamy no antsoina ny fiainana. Lasa fahavaloko daholo ity na ny olon-tiako na ny namako. Tena menatra e! Humm, hay ve izany no tena olana e! Humm, izany izany no tena olan'ity sipa ity? Mazava izany. Tena leo ahy e! Tena aleoko mamono tena dia tapitra hatreo ny fisiako e! Tapitra hatreo ny fisiako eto amin'ity tany ity. Tsy zakan'ny saiko ny mieritreritra an'izany zavatra maro be izany. Hohaniko any rangahy ireto fanafody ireto a! Hasina! Hasina! Avelao iny fahazaminana iny! Tsy sitrak'Andriamanitra ange izao famonoan-tena tadavinao atao izao e! Avelao aho ho faty ry Hery fa aza sakasakanao a! Ka tsy mety nge izao ry Hasina e! Tsy vitan'ny efa mamono tena ry fa mbola mamono olona hafa koa! Tadidio fa efa aina anankiroa nge izao ianao e! Zanakao ny ao an-kibonao ao! Henoko daholo ny zavatra noteneninao teo. Tsy te hiala intsony ary Hery a! Mafy amiko izao! Ianao tsy ambony amiko e! Tovovavy efa tsy mendrika intsony aho! Ndry! Tena resy izy marina. Oviana koa i Hasina no mba namihana sy niankina tamiko ohatran'izao? Raha tsy tamin'ny androany sy amin'izao ora izao eh! Ok izay kia, ok izay. Aza manary toky izany fa ndry nge mbola tanora e! Tsy ho very anjara izany ndry, tadidio an! Fa rehefa misy ny olana dia tsy maintsy misy foana ny vahaolana. Mivavaha aloha ndry a, dia ankino amin'Andriamanitra ny fiainana sy ny hoavin-dry retraretra. Matoa tsy tanteraka akia ny fikasan-dry tamin'i Lioka dia tsy sitrapon'Andriamanitra izany a! Hery a! Hum? Tena menatra tanteraka anao aho. Inona no tsy efa nataoko anao fa mbola valianao soa hatrany aho. Tena mifona aminao kosa ary Hery tamin'ny zavatra izay nataoko anao teo aho. Nanendrikendrika anao aho. Akaika fetra ny naka an'ilay firavako tao. Tena mifona ry Hery a. Kay ve e? Tena tsy te hifanatri tava aminao intsony aho fa tena menatra anao tanteraka. Ka za ange efa niteny taminao hoe tsy mba fombako hoa zany mangalatra sy manao zavatra ratsy otran'izany e! Eny fa na dia hoe Mahantra aza ny fiainako e! Mifona ary Hery a! Mamelà ny fahadisoako. Tena diso aho. Na dia efa ireny zavatra be dia be nataoko anao ireny aza dia mbola nivalianao soa ihany aho. Vonjenao ihany aho. Indrindra fa mbola nampaherezinao koa. Na tamin'ny nahafaty an'ilay zandrinao aza. Tsy mba nanao na dia teny fampiononana iray monja taminao aho. Tena mifona aminao aho ry Hery a! Tena olon-kendry loatra ianao fa izaho no tsara ivelany. Eny e! Tena nalahelo tokoa aloha ny foko tamin'ireny zavatra niseho ireny e! Fa mamela an-dry aho amin'izao e! Tsisy olombelona tsy diso izany akoa nge kia e! Sady ny heloka hibabohana ange mody rariny e! Avelao any izany zavatra rehetra izany hivalona any fa efa rano efa raraka tany kia izany e! Ireny tsy azo raofina intsony mantsy. Fa manomboka izao ndry a, dia miovà famindra. Mahaiza mitondra tena e! Ataovy anatra ngeza be ho ao amin'ny fiainan-dry mihitsy izao mahazo an-dry izao. Tena misaotra betsaka lesy a! Hery lehibe ho anah izany tenin'lah izany. Fa ny mampatahotra ahy nge lesy izao dia ity izaho mbola tsy ampy taona ity nefa mitondra vohoka e! Matahotra an'i dada sy neny aho. Izao e! Miresaha aloha ndry aminy a! Dia miresaka am-pitoniana tsara. Sady ndry nge voafitaka e! Fa tsy hoe fidiny an-dry akory ny nahazo an'izao. Misaotra rery a! Mba mivavaha lesy ho anah. Eny kia. Aa, ary ario any ireto karazam-panafody saika ho an-dry teo ireto ka. Sody ndry ka mbola hanaonao foana eo indray mantsy. Eny lesy a! Aza matahotra elah fa tsy hihinana an'ireto intsony aho. Fa efa hery lehibe ho anah ny teny fankaherezana nataonao anah teo. Tena tsy ho sahy hiteny an'izany amin-dry mihitsy aloha izy amin'izao a! Satria mbola nisy an'iny fifandirana kely iny teo aminareo. Humm! Raharaha indray izany mahazo an'i Hasina izany ry Hery a! Henjana mihitsy ko! Eny e! Tsy hanome tsiny azy aho tamin'ireny zavatra ireny na dia hoe voatohana kely ihany aza ny foko. Eny e! Na za koa aza ange efa niteny azy an'izany e! Saingy tsy hitako izay tombontsoa azo amin'ny fitazomana alahelo izany kia! Tena marina mihitsy izany voalazan'lah izany. Tena izao angamba ny ora sy fotoana mety hamborahako amin'ny ato am-poko ka! Nefa hum! Toa ohatran'ny tsy sahy indray aho ka! Za izay ohatran'izao ve? Hum! Nefa aleo teneniko azy ihany rangaha mba hahafahako mionona raha ohatra ka hoe sanatria hoe tsy ho anjarako izy. Tsy vitako intsony rangaha ny hitazona an'izany ato am-poko ato a! Hery a! Hein? Fa inona ity nahavariana be anao tampoka teo e? Za miteny tsy henonao mihitsy. Aa ka! Tsy maninona fa sariaka. Ahoana? Euh, afaka hitenenako zavatra anankiray izay fotsiny ve ianao nefa manan-danja be? Fa zavatra inona lesy izany? Sariaka, tiako ndry. Tsy haiko intsony izay hitazomana an'izany ato am-poko fa izy io manko ohatran'ny afo ka raha kobonina dia mandoro e. Tia anah hoe ianao? Eny rahavako a! Tena tsy afeniko anao aloha ry Hery fa za koa manam-pitiavana anao. Saingy aleo aloha tsy izao dia izao ny hamaliako an'izany ka. Aleo aloha ampiandrasina kely. Hery a! Tampoka be tamiko kosa ny teninao e! Aleo mba tsy izao aho no mamaly an'izany fa amin'ny manaraka. Eny e, tsy maninona mihitsy ka. Izay fotsiny no tena nanavesatra ny foko ka efa voaborako taminao izy izay. Sarotra be sady tsy zakako mantsy ny hoe hanalaviran-dry ahy eo amin'ny fiainako a. Efa voarakitra ao anaty diarim-pitiavako ndry. Efa be dia be ny zavatra voarakitra amin'izany akia ato am-poko ato a, noho ny fisian-dry teo amin'ny fiainako. Ialahy koa dia be filaza ery e! Ka hita fa zany ko! Ie, voarahiko izay hafatr' ialahy izay e! Aleo fa misy hodinihako izay. Eny kia. Sady ndry le anjely nanampy ahy ary teo anilako foana tamin'izay rehetrarehetra nanjo ahy na mora na ny sarotra e! Mahita lazaina mihitsy ity hery ity ka! Eny e! Satria entanim-pitiavana ko! Atao ahoana e? Izay tia tokoa hono mahandry. Miandry an-dry foana aho. Fa izao ki Sariaka a! Ahoana lesy? Nefa ange ki za. Aa, aoka izay. Na dia tsy tohizanao aza izay dia efa haiko ny tianao lazaina. Eny e. Fa angaha lasa mpaminany koa ndry ity? Ie. Hay! Fa angaha elah izay vao mahalala? Fa za lesy aloha andeha hody a. Dia amin'ny manaraka indray tsika mihaona dia miresaka tsara. Eny ary e, eny ary. Bye bye Hery. Zay ary. Neny a! Ahoana a? Rahampitso moa izany Dada no mody raha araka ilay nifampiresahantsika. Eny lesy a! Hay e, tsara kosa izany ka! Fa zao aloha e, tena isaorako an'Andriamanitra aloha fa tena mba tsy naninon-tsy naninona za tamin'ireny voina nahazo anah ireny. Sitrana ihany aho tena dia na dia hoe nitondra takaitra aza e. Eny e, tena marina izany anaka a. Ary ohatran'ny maneno ange izany telefaonina neny izany e. Oay, tena daty ity miantso ity ry Fetra fa aleo aloha raisina a. Allô? Bruno? Ie, salama tsara izy ka. Aa, efa hivoaka ny hopitaly? Fa zavatra inona izany e? Fa mitonia ahoana fa tsy azoko e? Tonga dia lazao fa aza mampitaintaina ohatran'io ka. Inona ary ity? An? Maninona? Maninona tsara hoe e? Higadra a? Fa loza inona ity lazainao e? Fa maninona ary ianao no nitsikombakomba tamin'ny ratsy izany e? Andriamanitro ô! Te higadra izany ianao? Marina fa hoe noho fitiavanao anay no nahatonga anao nanao an'izany nefa izao lasa fahoriana sy fijaliana indray no entinay. Bruno a! Neny a! Eny ary e! Fa misy inona ry Neny a? An? Eny tokoa ary Neny! Mba tonga moa dia lazao ry Neny fa aza mampitaintaina ohatr'izao ka! Tratra nanodikodina volan'ny orinasa nanaovany an'izany afera izany anie hono Bruno dia higadra e! Manina tsara hoe ry Neny? Izany leo ahy e! Fa inona foana ary ity zavatra manjo ny tokantranontsika ity e? Ah! Dia dada rery ve ry Neny no nivoha an'izany sa nisy olona niaraka taminy a? Misy namana anankiroa mpiara-miasa amin'izany koa hono ao e! Tena loza ity marina. Tena lasa migoka ny mangina ny fiainantsika e. Na mijaly tsika e. Miseho daholo izao loza rehetra rehetra izao. Dia ohatrinona hono ry Neny izany vola izany a? Vingt milliards hono e. Kaiky ô. Sady ny tena loza dia tsy maintsy mamerina an'ireo vola ireo hono izy telo mirahalahy dia hiditra am-ponja ihany koa. Andriamanitra ô. Mafy loatra izao e! Dia izao ve rankizy ny hafaran'ny fiainantsika? Fetra ity lasa mitondra takaitra. I Hasina bevohoka tsy ampy taona sady tsy misy rainy. Bruno tia higadra. Fananana koa tsy maintsy ho amidy daholo ny sasany satria. Tsy hahatafaverina an'izany vola be izany ny tahirim-bolan'i Bruno. Ok izay ry Neny a. Dia Dada izany tsy hody aty indray e? Samy mbola mandalo mody any amin'ny vady aman-janany hono e. Fa ny mombamomba an-dry zareo ary efa voatazona any Toly. Tena loza ity. Lasa nivadika alahelo sy ranomaso ity ilay hoe fahatongavan'i Dada. Tapitra hatreo daholo izany izay mba hoe fikasana kely saika ho ataontsika. Fa maninona koa ary Dada manao an'izany nefa ange ny karama mba betsaka ihany e! Fetra a! Efa tsy fotoanan'ny fifanomezan-tsiny intsony lesy izao a! Neny a! Tsy tongatonga ho azy izao zavatra rehetra izao fa misy zavatra maro tokony hahitsy ny fiainantsika e! Tena marina izany anaka a! Mila mivavaka tsika ry Neny a! Izany tokoa ilay hoe Rehefa miadana eo ambonin'ny harena dia tsy mahatsiaro an'ilay Ray. Rehefa revo anaty fahoriana izay vao mahatsiaro azy indray. Marina izany anaka a! Dia inona izany no tokony atao e a? Tsy misy azontsika atao fa dia miandry aza-pitoniana e! Volana maromaro sahady izay no tsy niasako tao an-dry Madame Fara intsony a! Volana maromaro koa izay no nandaozan'ny Rova ahy. Variana sy talanjona aho mamisavisa an'ireny lasako ireny. Efa tsy manantena ny mba hahita izay hoe mba asa mba azo lazaina hoe atonontonony intsony e. Tsy maintsy hoe ohatr'izao foana izany no tsy maintsy ho asa. Soa ihany fa teo foana aloha sariaka e. Soa ihany fa teo izy olon-tiako mba nanampy ahy foana mba nahatongavako amin'izao. Izy le masoandrom-panantenana nahampamiratra ny fiainako indray. Fa ingahy Bruno ty no tena nahampalahelo ny nanjo azy ko. Atao ahoana koa fa izay moa ny anjarany e! Lalam-piainana daholo izany. Lasalasa saina ange ny malalako izany e! Hay ndry e! Sady variana ery. Aa! Mandinika sy mamisavisa ny lasako aho akia. Humm! Tena ohatry ny hoe mifono mistery izany ny fiainako a! Izany e! Humm! Tandremo ary sao dia lasalasana eo tokoa ny sain'lah dia tsy hiverina intsony a! Mba mandinika fotsiny aky fa tsisy an'izany a! Fa ndry moa dia tsy navelako nody tany aminareo intsony fa dia nanaiky ny hiaraka hijanona amiko aty ko! Tsy hoe izany kosa e! Fa? Fa za kosa anie tonga dia voaray asa tao amin'ilay toerana nanaovako stage e! Humm. Zavatra efa stage farany ilay nataoko teo iny nge e! Hay tokoa moa! Humm. Humm fa sambatra aky manana an-dry eto anilako foana. Izany e! Tena mahay zavatra Andriamanitra a! Sady tsika koa moa tsy navelan'ny anjara-tsoa tafakambana zany e! Fa tsika sy ialahy araka hankany amin'i Dada sy Neny any Tanà amin'ny faran'ny herinandro io a! Raha mety sady hifandinika amin'ny ho avintsika amin'izay dia. Ry zareo koa hono efa te hahita be an'lah ange e! Zany ve? Humm. Tsy maninona akia zany a! Fa aleo amin'izay aloha akia ndeha hamonjy tsena fa efa be dia be mihitsy ny kaomandin'ny vary sy voamaina hisy ahako eo rehefa avy eo a! Eny tokoa a! Za koa aza andeha hiomana fa hiditra amin'ny fito androany ko. Eny ary e! Eto fotsiny tsika no variana mamisavisa an'le fiainako mahantra eto ko!